Eny ary tonga lasy tonga vavy tonga ny fotoana ny fanomezana amin'ny anarahantsika menakavy ny fandarana miara-manonja fandarana izay tsy zoviana amintsika intsony iresahana ny fiainan'ny malagasy sy ny fiainan'ny Madagasikara amin'ny ankapobeny. Amin'ity indray mitoraka ity maromaro ny lohahevitra izay horesahana eto. Lohahevitra izay mahakasika ny fiainam-pirenena sy ny fiainantsika araka ny nambara teo ary dia samy araka hanonja isika ao anatin'izay rehetrarehetra izay. Maro ny namana izay ifandimby hitondra ny famakafakana sy ny zavatra izay ambara eto zany mandritra n'izay ataon'ny roa tsy miato izay. Ny tsara amafisana sy averimberina ihany koa dia akoatra ny fanarahanareo ny miara-manonja amin'ireo onjapeo zany izay manonja amin'ity rahatia dia eo ihany koa ny fandehanany amin'ny televiziona MBS sy amin'ny alalan'ny tambajotra izany ihany koa izay moa mafisana hatrany zany ny momba an'izay fa avy hatrany dia omeko ny namana mpanao gazety sady solombavamboaka Fidèle Razara Pierre ny fanokafana sy ny fitondrana an'ity fandarana ity anao ary. Makasitraka Rina Rabe Mananjara manamafy ny fiarabanantsika rehetra mpanaraka ny fandarana n'aiza toerana misy atsika faly ary makahery anareo rehetra makasitraka ihany koa amin'ny fanaovana ezaka tena hoe vokatriny fo ary entanym-pitiavana mba ahafahan'ny mparay tanindrazana maheno sy mahita ary manaraka ny tia miara-manonja ity akasitrahana be da be zay ny resaka feo zany hoe ny feo zay alefana eto dia tsisy olana mihitsy ny fampitanareo azy eo amin'ny sary zany tsika no mametraka satria misy lalàna amin'ny fely resaka sary eo tsika zany ny somary mametrapetraka kely fitsipika zany fampiasana sary ary izy ity moa ny ao anatin'ny gazety mpanjakana mihitsy no mandika an'izay satria dia mampiasa ny sary tsika eto tsy mahazo alalana zay zavatra zay tsindritsika foana hoe nareo angeny nanao an'io lalàna amin'ny feserasera io fa tsy zay fa zahay tao anatin'ny teny miara-pirenena nampandaninareo azy ary nandany an'izany ny maro anisa tao anivony teny miara-pirenena nefa nareo androany mampiasa ny sary tsy nazahoanareo alalana makagy zany fa mpitary vato filam-bavo nareo tsindrina foana zay teboka zay fa mbola hoavy ny fotoana moa hitondratsika ny ataotsika hoe ireo tompona ndraikitra eo amin'ny sehetry ny lalàna ao anatin'ny aty amin'ny fanoerana hijerina tsipriany mikasika an'izany ary ianao ny dingana zay tokony atao mikasika an'ireny fandikan-dalàna reny. Ny zavatra tiatsika horesahana voalohany amin'izao maraina zao dia ilay fiksahan'ny filohan'ny repoblika tany amin'ny tapany atsimo nosy eto zany dia apetraka foana amin'ilay vahoaka malagasy hoe ny fitondrana amin'izao fotoana zao dia fitondrana tsy mahatoky tena ary mbola tsy mino hoe zareo no mitondra satria dia mbola manao fampelezan-kevitra foana ary izay fampelezan-kevitra zay no mibaiko ny asa ataon'ilay fitondrana sy ilay fahefanam-panatanteraka zao ny antony ny rahantsika nahita fa nateza be le anoanana tany atsimo na dia teo aza ny famatsim-bola avy amin'ny mpamatsy vola mahazatra ny banky iraisam-pirenena izay nanokana vola hoentina miatrika an'izay resaka ratinainy zay tao anatin'io tapany atsimo nosy distrika maro tao anatin'ny tapany atsimo nosy ny nazo an'izay tao amin'ny ministerany mponina zany sy ny fiahina ara-sosialy famatsim-bola 90 millions de dollars no vantaniny zao fitondram-panjakana zao hiatrihana an'izany resaka mosary sy kere any amin'ny faritra atsimo zany tao anatin'izany resaka vatsy nankonana zavatra be da be no napetraka tao anatin'izany napetraka ny fitondram-panjakana ery rajonaro ampianina ary ny raisiny ty fitondram-panjakana any rajoely ity saingy noho ny tsy fahaiza manao dia tsy vitan'ireo ny nanafoana ny kere tany amin'ny tapany atsimo nosy zay efa tsy nisy nandritra ny fitondram-panjakana ery rajonaro mampianina dia zao no izy rehefa tsy vitany nanafoana ny kere dia ilay mponina tany atsimo nosy mihitsy no nitsoponena ny ala n'ilay faritra atsimo zay misy an'le kere fa mitady ny faritra misy sakafo hoe aloha zay ala ty fa ny maty androany sy maty rapitsy tsy mitovy dia nibata tongotra n'olona manandrivo avy any amin'ny tapany atsimo nosy ny ala avy any ny sakana an'izao fitondram-panjakana zao ary natao tany nailika tany an-damosy ny mpanohitra hoe ny mpanohitra mihitsy no manome sarandalana an'ireo ary miantso an'ireo andeha
anao fanoerana ny Antananarivo zaza mambevavy ve ny antsona anao fanoerana raha samy didiny andany vola ihany ny ampiakatra olona avy any Ambovombe sy ny amin'ny distrika manodidina ny Antananarivo inona ny andeha andaniny mpanohitra andro raha ohatra ka isan'olombelona ny jerena apatevina n'izany resaka fanoerana zany tsy adala amin'izany fanoerana ka andeha iantso olona any Ambovombe olona maty mosary ve nentinao andehanao greve tsy possible zany fa zay mafohy fisainana anareo dia tadiavinareo fotsiny zay hitenenana amin'ny mpanaraka ny vaovao hoe nympanohitra ny ao ambadika io ary nympanohitra no mampiakatra an'ireo dia sahira-kevitrareo anatin'izay satria manino afa baraky nareo dia tsy manana zavatra avaly dia lazaina fa ny fanoerana no mampiakatra an'le olona noho ny resaka politika fa le olona tsy ekenareo mihitsy hoe mitsoka n'le fonenany noho ny mosary noho ny anoanana noho ny tsy fahaiza mitantanareo mpitondra fanjakana hanika tsy misy haniko hoanina izy ireo dia nitsoka izy dia zao mampine aminareo tsy vitanareo ny nanao zavatra ahafahana mifehany zany anoanana zany tsy hitanareo ny lalana rehetrarehetra nanaovana an'izany tampoko manao nareo dia ino populisme n'ilay filohan'ny republika midina le filoha ary rehefa midina le filoha dia misy lay caravane du sud misy lay caravane mitondra sakafo fa rehefa tsy midina zany le filoha dia matiny anoanana zay matiny anoanana voan'ny problème zay misy problème fa rehefa andalova ny filoha ianao dia miva temporaire aloha zany lay problème anao zany ny atao hoe solution pommade zany hoe amle anao manaitaina iny karaha sendra mandalo le filoha dia asiana pommade kely aloha le fanaitainanao lasa le filoha verina manaitaina indray ianao tsisy nininona mipetraka tsisy drafitra maty paika hitsonjovana le vahoaka hiatrehana n'izany rehetra zany le izy zavatra tokony mazava tsara hoe efa fantatra fa misy an'io kere io any amin'ny tapany atsimonosy dia misy ny teti-bolana apetraka ho an'izany dia tsy adalany ny fanjakana herira jonaro mampianina no nanokana vola 75 millions de dollars aloha tamin'ny voalohany ary mbola nahazo fanampiny 90 millions de dollars ny ainga avy any amin'ny 40 millions de dollars io a tany amin'ny 4 nahazo tovana io a 35 millions de dollars ary aveo mbola nahazo fanampiny 90 millions de dollars hatramin'ny 2 tsika manana an'izany zao tsika miditra ndraiky amin'ny 2 tratra mosary le tapany atsimonosy fa ahoany fa nataonareo aizany vola zay kely zavatra mampametra-panontaniana amin'ity fomba fitantaranareo ty dia rehefa mba hanao hetsika anankiray nareo zavatra misy ministry mimponinao misy département tam'sahana an'izany ao misy BNGRC ao misy ministère ny antany ao natao inona fotsiny zany le inona moa anarale CCO tany atsimo iny misy anara karazana ohatran'ny CCO any izy ohatra hoe CCO anakere natsangana tany nidina tany nidina tany lay mpikambana tao anatin'ny gouvernement fa inona ny tohiny iny tsy misy fa androany midina le filohan'ny republika iny fa misy zavatra hoatolotra n'le any atsimo fa inona fotsiny zany nataon'le rafitra teo a tsy nanao an'izany le rafitra rehefa napetraka tokony manao an'izany ny zavatra natao rehetrarehetra tokony mivaly olana tadidiko tsara tamin'ny andro ny professeur Zafy niakatra teo afitondrana tamin'izany mbola nisy an'ka Daniel Ramarmisa tamin'izany fotoan'izany nanaovana téléthon ngeza be ikere io formidable moa ny anarany rehefa aveo lasa nazo anaram-bositra vokatra zay kere zay ikere ty anaovana hetsika ngeza be fa fitondram-panjakana Zafy Albert tamin'izany fotoan'izany nanao an'ilay hetsika nanatitra an'le vola nanampy an'izany mijanona miato le resaka kere tsy nitohitsony le kere fa ny anareo nisy ny téléthon natao nisy fanomezana natao androany le olona mbola mitsopinenana avy any dia inona mba valiteny avy ety amin'ilay gouvernorany Haute-Matchiatra malahelo a mba olona mpanao politika ihany efa la voavidim-bahoaka dia hoe any mpanohitra ane no nampiakatra an'io nakatia wow fa aiza zany fisainana zany hatraiza mifantakarana zany olona zany tsy mba afaka manao famakafakana ave hoe adala ave zany le mpanohitra handeha antso olona avy any amin'ny tapany atsimonosy any hoentina anaovana fanoerana ty Antananarivo dia olona maty mosary ny antsony zaza kely mambevafy no antsony sao dia efa troly ataonareo hoe am'le nareo tsy mirarahan'le olombelona tsy mirarahan'le vahoaka dia sahanareo no miteny amin'olona efa maty mosary sahanareo miteny amin'olona efa maty ny anoanana tratry ny akory atao hoe ampanohitra ny mampiakatra anareo avy any ekaranareo aty Antananarivo dia sakananareo le olona menareo toerana hafa le olona hainareo ka afaka hitondra sakafo makany any nanina nandrasana mifindra le olona vao tonga le filoha republika mitondra sakafo makany fa inona zany ny ataon'le fanjakana gouverner c'est prévoir
zany averimberina matetika aminareo zany zay ke nitenenantsika hoe tsy hainareo le mitondra andriamanitra na miaranga fa balitany tsy ambinina tsy hainareo zany atao mitondra fanjakana zany tsy hainareo zany atao hoe mitondra firenena zany na hoe balitany tsy anao tsy ambinina mihitsy e zay ny azo lazana azy fa zavatra sendrakisendrasendra io président par hasard par accident zany azo lazana azy daholo fa raha ohatra ka olona niomana hitondra tsy ohatra zany ny anticiper zany olona vonika hitondra zany hitanao le problème androany efa miatra mitolana le izy de mbola tady zavatra indray anao hoe mipanohitra io tsy responsable mihitsy nareo zany fa isaky misy zavatra de mitady olona atao haniliana nylay zava-misy any adisona ny elefa fa nareo tsy mety diso mihitsy nareo manamarina foana fa ny zavatra tsy ary nisy teto Madagasikara tao anatin'ny enimpolo taona hita atao anatin'ity fitondranareo ty daholo nareo ihany ange mahita an'izany e hatramina fipetra ara-pahasalamana de nareo mahita an'izany hoe apetraka reo fitsibodalao mihitsy venanga apetraka reo lalàna amin'ny fe ny fanalana tatatra noho ny tsy fanaovana masika le dimiten'le olona mihitsy le maha olombelona mihitsy zany tsy rrainy ty fanjakany ty hoe raha ohatra ianao zany ka tsy mitondra masika na ohatra hoe sendra latsaka ambany ary amisokanao le izy de asaina manala tatatra ianao rano malotony eny eo anatin'zany misy olona efa nataony andraikitra am'zany misy fitaovana am'zany ary le olona sainareo manala le tatatra tanany alefany ao efa ny rano tsisy rano anasana tahana ary am'zao tsisy gan tsy misy zavatra misy fitaovana ane entina manala andreny miala re amin'ny aretina anankiray le olona de ampidirinareo amin'ny aretina anankiray hafa valana aretina ny azonao am'zany rehefa tsy approprié raha tsy sahazy zanylay zavatra tao ny ary vatana eny am'le olona manao an'le asa mila boty zany mila olona nandeha ny tsena nge le olona nandeha naka asainareo mandroaka tatatra fa inona ny tena tianyty fanjakany ty atao e aizany maha olombelona aminareo napetraka reo aizy zany tsy rarahinareo mihitsy zany maha olombelona tsy rarahinareo ny tantara fa zay tianareo atao ny ataonareo tantara disonareo ny maha olombelona tsy rarahinareo ny olona efa tena sahirana efa tratrany akory atao lazay nareo fa mpanohitra ny mampiakatra azy tsy fantatry zinona tsy za ngamba io baobabombazy ngamba mbola tapahanareo koa io satria arodanareo ny pianja mitafo foananareo ny maison de la culture Majanga mety mbola ho avy koa nareo amin'ny ankaditsiniana hoe hokapaina koa ty baobab ty nareo ihany mavita an'izany ka nareo eny tsy revesy mandidy nareo no mahita zavatra tsy fanaon'ny olona ianareo ihany no manao azy normal be tsika raha tonga am'izao zavatra zao sahirana nareo ve de mbola tsy mahafantatra hoe sahirana le vahoaka sa tsy tsapany mpitondra fanjakana io mihitsy hoe tsy misakafo ane le olona androany tsika mivavaka amina cyclone hoe avivy tarotaka izy raha milalao de avivy raha orana fa zao tsika zany de tsy haina milalao le kizy hoe avivy raha cyclone satria le orana tsisy efa rivodoza avy rangato tonga eto Madagasikara erikerika tsy mahatondra drano milatsaka any Ambatondra Zaka Antananarivo moa de io zay raha tsika miara-miaina io cyclone io nge andalo androany sy rapisy de baraka lasa any de tsisy mba mieritreritra ve nareo hoe any am'le faritra tsy tokony azo orana betsaka ndray mahazo orana betsaka tsy fantatry ny BNGRC tsy mba misy etsiketsika atao am'izao hoe inona zany fiomanana am' resaka dégâts cyclonique tsy tanao akory zany zay ke le teny antsika hoe le gouverner c'est prévoir tsy midika inona zany aminareo fa miditra misofinareo kavy mivoaka misofinareo kavanana hatram'izay ny olona rehefa misy zany hoe rivodozy zany tena fietsiketsehana goavana mihitsy ny ataony eo anivon'ny mpanao andreny vonjy-taitra reny ny antony misy ny fahasimbana teraka zany misy ny fampitehana teraka zany akoatra n'le tsika mitady an'le rotsakorana de aza donona fa raha misy tafio-drivotra hoetin'iny de manimba zavatra le izy de mba hita le fiomanana mba mijery any le vavao ay zany fiomanan'le BNGRC am'ty rivodozy ty fa tsy hitanao zany tena ny zavatra tsy fahita teto Madagasikara hatram'izay zay ny zavatra mitranga eto amin'ny tasy fanjakana am'izao fotoana zao ary de tena mampalelo ny zava-misy tena hoe reraka tsika reraka le vahoaka maty mosary le vahoaka sahirany fitadiavana le vahoaka ataona vahoaka noana ahoana no ametraka lahara-pameana ary vava raha ohatra ka mipenipenina ny fitadiavana izy fa inareo mbola mavita mandany le ramo hanasazy azy efa ao anatin'ny fahoriana izy kina ny ezaka ataonareo fitondram-panjakana am'izany tsisy ny rano tsisy
n'olona aingany reo manasazy azy sa hoe misy tompona raikitra ambony voan'ny covid dia mikorompaka amin'izay nareo satria miatra aminareo le izy tsika dia mangataka mihitsy hoe mba ataovy mangarary raga toe-pahasalamanareo mpitondra reo satria raha tsy diso a rehefa nareo mpitondra ny marary dia ny vahoaka ny miatoka ny fitsabonanareo ka noho izany a mba ataovy mangarara hoe amin'ny anara mangarara mba avoay hoe izany tsy salama inona aminareo mpitondra zay zany mba angatatsika amin'ny anara mangarara tena manao mangarara nareo zay mafantatra fa hoe aminareo mpitondra reo a izany voan'inona marary iny fa sao de efa ho avy reny vasanina ve vo zay vo hoe natao hoe vasanina hoy ny anina e zay vo afantatra le vahoaka fa androany tsika mahely androany tsika mahafantatra asa dinona fa ny fampitambo avoany avy eo aminareo ihany mivoaka ty velany aty e ary tonga aty aminay nareo ihany manomeny io hoe misy tompona ndraikitra moatrany a fa tsika zany ety mangataka hoe manaova mangarara nareo de teneny hoe ianina marary an'izao sao de zay mampikirapaka mafy anareo hoe tereo am'izay le vahoaka satria efa le mpitondra mihitsy ty ny voatondra tadidiko tsara tamin'nisy solombavam-bahoaka voan'ny covid aingany ary nareo fitondram-panjakana fahefanam-panatanteraka hoe voan'ny covid solombavam-bahoaka ianina sy anina makatsy malaky be nareo fa rehefa any fahefanam-panatanteraka any mba avoay aloha enony e rehefa any amin'olom-boatendry any mba avoay enony e tokony fantatry ny vahoaka zany amin'ny anara mangarara fa azandrasana efa hoe anao evasanina vo mafantatra le vahoaka hoe ay tsy maintsy nalefa aingana ny ivelany fa tsy matokony dokotera atao anatiny manko nareo re rehefa misy zavatra mahazo anareo taloha mba tsy zay vo mafantatra le vahoaka fa ataovy mangarahary zany hoe aza atao tompotrano mihony le vahoaka afantarina misy an'izao any ataoko anaty farangisosiny igny iresaka mikasika n'lay loholontsika dia mbola afaka mameno ny zavatra resako teo nareo am'rahalahy fa gaga sy talanjo zany tsika rehefa nijery ny publication natao ny teo anivon'ny tambajotra ny antenimeran-dolona nametraka tao anatiny tambajotra tserasery hoe ohatra zao ny zavatra nyzotra tao anatiny zany antenimeran-dolona zany a omaly a tao anatiny lay fivorina voalohany a nataony reto loolona voalany reto ty tsy hoe tsika nanao leo avao a fa ao anatin'ny tambajotra tserasera ny Sénat de Madagascar nirosy tamin'ny fandanina ny fitsipika anatiny izy ireo loolona Madagascar nisy ny fanovana natao tamin'izany ka toy izao a no nandrafetan'izy ireo ny bromaharitra sy ny vomiera eto anivon'ny antenimeran-dolona mikasika ny bromaharitra eto zany tena ho resantsika ao anatin'le izy agagana mihitsy moa nahitana n'ity zavatra ty fa de hoe samykopy fa mody mitafy ve zany reto zavatra reto sa de tena hoe zay tianareo mihitsy ny atao fa nareo zao ny eo am'fitondrana satria efa fidizareo ny filohan'ny antenimeran-dolona dia nandrafitra an'le fitsipika anatiny zareo zany alefa eny anivon'ny fitsaranabo mbola lampandrenana ho akatoaviny dia ozy ny ao anatin'zay fitsipika anatiny zay hoe misy filoalefitra telo ka filoalefitra voalohany dia misolo tena ireo avy any amin'ny faritany any amin'ny tapany avaratry ny nosy dia ny filoalefitra faharoa dia misolo tena ny avy any amin'ny faritra any amin'ny tapany atsimo nosy ary ny filoalefitra iray avy amin'ny repanohitra gagy laho izy raha marisandry mandange io e tonga ndray manda manaraka dia afaka manova fitsipika anatiny ray ny loolona tonga eo fa tsy hoe lalampandrenany io ka na iza mitondra dia io ihany ny tondrany ohatra nareo tonga zao nisy fitsipika anatiny teo a mifehan'lay antenimeran-dolona teo aloha dia tonga nareo dia novanareo le izy satria zay no fanandrify am'lay a zava-misy ao dia raha miova ndray ny antenimeran-dolona raha amin'ny taona amin'ny manda manaraka dia manova ndray izy an'lay fitsipika anatiny noho zany a tsy hoe zavatra iandrandrana n'lay fiovan'ny antenimeran-dolona raha pitsy raha afaka pisy ty zavatra ty ka tonga dia zao tsika dia efa mitsinjo an'izany fa io natao ifehezana an'le nareo ao anatiny am'izao fotoana zao
de nareo fe zany no ampianarina hoe tsisy mpanohitra nge ao aminareo e tsisy zany ao tsisy ny GPR tompoko dia centriste nefa le GPR ny latsaka de tsy nilatsaka tamin'ny anarany GPR fa irmar aloha azavandresaka irmar milatsany ny MMM tompoko de tsy mpanohitra fa ao anatin'ny RK ao anatin'ny RD ao anatin'ny armada ao anatin'ny plateforme manohana ny andra joelna ary ao anatin'ny irmar ko ny MMM noho izany tsy mpanohitra ny MMM ny ankoatran'izay moa de efa ianareo IRD raha ohatra ka tonononareo IRD zany hoe mihemitra any amin'ny district nareo loolona raha faritany nametrahanareo azy noho izany ianareo mianakavy no ao izahay mpanohitra nanao fanambarana mihezinezina sady ofisialy hoe tsy handray anjara amin'ny fifidianana sady tsy hampifidy ny olonay na de nisy any aza reo zay nangolainareo nasainareo ny fidy mba entina hamitehana ny fanoerana saingidrisy fa tsy de naomby tamin'ny fomba rehetra zany fa betsaka no nafetena ny taty amin'ny fanoerana ary dia ny akabeazany tsy nandeha ny fidy ny fidy voavety voasikatsy tamin'izany fifidianana zany etiko itenenana amitsika hoe tsisy mpanohitra ao fa aza barabarainareo le vahoaka aza barabarainareo zahay ka hoe misy filoa-lefitra ho an'ny fanoerana ianareo mbola tsy namoaka décret d'application mikasika ny lalàna amin'ny femy fanoerana eto Madagasikara ianareo mbola tsy nandany an'ilay lalàna amin'ny femy fanoerana eto Madagasikara noho izany aza apetraka any alohan'ny ombony sarety fa diso zany sady itenareo ka lalàna amin'ny femy fanoerana misy zany tsy mbola misy lalàna amin'ny femy fanoerana namoana décret d'application eto tsy mbola misy lalàna amin'ny femy fanoerana lany le nalefa tany amin'ny anteny meram-pirenena lalàna Brunel mbola nikatso tao amin'ny anteny meran-doolona zany mbola tsy misy zany amitsika miteny zao ary nareo reo mihitsy no tsy nakasitraka ny lalàna amin'ny femy fanoerana eto Madagasikara na de ny lalàna nataonareo aza de toerinareo noho izany iza zany no barabarainareo amin'ny hoe toerana anankiray ho an'ny mpanohitra io sa ho tendrenareo mpanohitra ny MMM sa efa eritreretinareo mety hivadika ny MMM raha-pitso raha afaka-pitso de omena toerana anankiray sady androany hoe ianareo MMM reto efa hita masina mihitsy masina ianao radada ozy fa ny MMM ozy hivadika reo raha-pitso ozy noho izany ozy tonga de efa homany androany ny toerana ozy mafinareo sa efa misy fondy nalainareo any zaho gaga maly zahay nandeha nody zaho miakatra amin'iny akady-bahoaka misy fondy zay hitako mijoto baka anapany ministre wa saiza napanunga ny fondy ty zany afatra leroa hay karaha misy fondy ty tsy haiko mety misy fondy angamba korana taminareo hoe androany tonga de famboato toerany mpanohitra fa laha olo reto mety andeha hivadika ambadika ary marefaka maray sitran'izao re de fa menao place ny mpanohitra kamo de fa nendreo zay lerandreo mivadika ary efa amin'ny place ndreo reo fa amin'ny place ny nambarany momosy fa za zany de mahita fa ty fitondram-panjakana ty de fitondram-panjakana mampiesina lavitra mihoatra n'ilay tenenanareo any rajonary mampianina raha iny zany lazainareo hoe rajonary mampiesina nareo zany tena rajao tsy haiko izy lazana mbola ambonimbony mampiesina fa tena hoe tsy haiko amboniny zay tena mampatory mitsangana mihitsy angamba zany nareo satria zavatra tsy misy ny soratanareo ao anatin'le iza zany mibarabarainareo amin'io nareo zao mahafantatra fa inareo rehetra nareo menakavy any ao de hitantsika eo moa zany fahaiza manao anareo sy ny fitiavatena anareo satria nareo zany te iseho aty ivelany hoe zalahy kosa mba manao ouverture omeny toerana mpanohitra nefa tenena hoe iza zany le mpanohitra amitsika rehetra ao ala zany lokona kely de voaloko la ela mpanohitra la manomboka andrany la lokona mpanohitra fa elana ihany la zay zany le tianareo atao hoe nareo ihany ataonareo manohitra anareo de nareo ihany baika le potra bon mpanohitra zao teneninao attention tsy mahazo mihoatra nyty teneninao mpanohitra ok mpanohitra d'accord arany de nareo mpanohina zao atsakana zay tana mpanohina
manangatana de tsakany tana zay manohitra de manangatana le mpanohitra ay fa nisy ray nanda nareo maly manko tonga de 100% am'le président de eo am'izay nareo mamorona mpanohitra ao anatin'ny mpanohana gagitsika ny tsy natao teto nandritra ny 80 taona ianareo ihany manao anazy fa ho hitako koa fa aiza manao anareo anatiny ianareo manao ny broma satria am'le broma haritra misy tsinjarana ao zany misy hoe filoha lefitra avy any avaratra de misy hoe le avaratra io zany triangle du nord a Antsiranana Majanga Tomasina de ny atao hoe atsimo am'zareo ao anatiny Antananarivo zay zany tapany atsimo le sena teko nareo tena mafy nareo zay zany ataonareo anatin'ny atsimo Antananarivo atsimo Antananarivo hory kahe atsimo Antananarivo de le fahatelo any mpanohitra mba atiako ay iza ry zao mpanohitra ao ny iza zany le ataonareo misoratena to voatango amin'ny fanoherana ao anatiny anteny miarantolo de avy eo misy kestora moa zany mazava ho azy anaty izy de misy apapakateny ao anatin'izay bromaharitra zay fa eo am'izay zany de rehefa nareo anao an'io zany mafimena izy ty anao consigne de vote ve zany nareo hoe tsy maintsy ianina le atao mpanohitra sa le olona no ifidy oranga ila atao mpanohitra izy nareo tena comédie mihitsy nareo marina ma sa amena consigne de vote zany hoe ilazana misy mahazo message daholo ndray zany le olona hoe bon ilazana asika olona Madagasikara rehetra fa ianina no tendrena ho mpanohitra amena ny toerany filolefitra ho mpanohitra de ino nareo fa ifidy daholo aza asina consigne de vote de aloha zay fidiny le olona zay fatany hoe ty metimety atao mpanohitra ty tary ty na ty tary ty ety le mmmanolaseony jereo tsara nge raha tsy asina consigne de vote zany fa hoe le olona zany mba matsapa hoe izy amitsika no mety atao hoe mpanohitra aloha le mm satria le mm ohatrany tsifana am'ty fifidiana ty de raha am Sidonisy izy moa anaran'le am'le pharmacie manandrebe rakotorebe zany raha am'reny zany no atao hoe reny le filolevitry mpanohitra de mila mifandray tendro aty aminay nareo na ray aminareo mitsama zany mila mifandray tendro aty aminay de ny ankoatran'izay zany avela mifidy malalaka daholo am'izay le raha tena manao nareo mba farafaratsy zany nareo rehefa tena hoe efa io ihany le zavatra ataonareo mba tena ataovy mba misy mba meo sanjila zany le olonareo aza baikona fa mba aseva fidy zay tiany fidina hoe jerevana de asa raha anaraka sitrapony le président reny zavatra ivoko satria reo manko ty manao consigne de vote zay reo IRD reo raha ohatra ka amin'ny folo ny tokony vory ianao amin'ny telo fivoriana vao mandeha inany atiny miovaova le consigne de vote ny zalahy ianina hono atao vice président de le ianina hono atao vice président efa miantso an'le député tsika député avy any faritra ana andao mba hiary sakafo kely ifandombiana fa za manko le lasa vice président ay hoaninayko say hinan-kanina ndray voarary hoanina ty lala izy apitsiny iny miova le consigne hoe tsy izy ndray hono fa ianina ndray le naivraolodinina honorable naivraolodinina fa nanao manao vola be mihitsy ampirevena solombavam-bahoaka ny am zany tena hoe sady natsanareo solombavam-bahoaka fa anao fety zany tampoko mipotra avy any tsy no honorable naivraolodinina ndray le filefitra Antananarivo fa papasolo ka asa raha mbola anao an'izay ndray nareo amin'io anteny miarantolo de ampome bedabe nareo mampome efa 20 kely koa nareo mbola ampome avy de mbola hoe amina consigne de vote ndray de isabadida rehefa avy eo mbola iresaka an'le hoe izy le député miady amina gouverneur de inona le efa manomboka tonga saina ke nareo hoe aleo aloha tsy miady an'izany fa zareo samy zareo ihany io raikitra le combat pan de ve mba misy tonga saina any de hoe aleo tsy miady atsika fa aleo nareo fampiresaka any fa tonga ny ataony tigny maro efa tsy vita ny ataony rianitra sirdelina kely rehefa manahirana amin'ny miara-manotsy haika zany nareo miaina anay tsara ihany mankasitraka am'le fianoana honorable isa dahoary eny ary mamerina ny arahaba ho atsika rehetra zay amien'ny miara-manonja am'izao
maraina zao misaotra ny honorable fidèle ny am'izay fanazavana ara-tsosialy sy fanazavana ihany koa teo amin'ny lafiny fanoherina zay ny amin'ny anteny merandoolona moa ny hitatsika teo zokobe fidèle ny amin'ny zava-misy omaly fa vao maika moa maharidicule an'ly zay nyresahanao teo zay de hoe tsy misy akorony zay hoe tena kendriky ny fanoherana amin'ny akapoben zay considéren'ny fanjakana fa tena misy anie zany fanoherina izany fa rehefa matahotra fotsiny izy dia miovitrovotra arakin'izay tandrify misy azy eo dia resahany kely misy ny fanoherana amin'ny akapobeany fa rehefa milamindamina natonotony le fanjakana dia hodiny tsy hitandray hoe misy mpanohitra de zao aloha zany satria matahotra izy ny situation politique misy eto Madagasikara dia resahindray ny fanoherana de rehefa resahany ohatran'izay ny fanoherana de eo anivon'ny anteny merandoolona no lalaoviny zay sehatra izay de ny zavatra hitranga zany par rapport an'izay nambarany namana fidèle razarapera zay de hoe anao confection anapanohatra vaovao anao bricolage na opposition vaovao zany ny fanjakana mba ame an'le sary hoe mba misy manohatra ty fanjakana ty satria mafy be raha ny zavatra hoety mpanohatra am'izao fotoana zao araky ny fijerin'ny fanjakana zany satria itsika ty an'ny fanoherana de tsisy an'izay tena hoe lalàna zay mampiatsika atsika zay satria ny fanjakana tsy mety mamoaka an'le décret d'application de ny outil politique amin'ny alalan'ny conviction ny outil politique amin'ny alalan'izay hoe misy vahoaka zay tokony mendrika ilazana ny marina misy vahoaka zay tokony mendrika zay ampahafantarina azy ny lalana ombany manoloana ny raha raha-pirenena satria ny asan'ny antoko politique anatin'izay loi sur les partis politiques zay de tena manara-maso ny fiainan'ny firenena de zay outil politique zay tery de tery ny lalana ho atsika mpanohitra zay tena manohitra am'izao fotoana izao fa ampiasaitsika zany ary hanaovantsika fanazava-kevitra ho fantatry ny vahoaka le izy fa ilay lalàna tsy avoaka ny antony tsotra matahotra amin'ny fanoherana amin'ny akabeny ny fitondram-panjakana dia manao saritsarinady fanoherana zany anao confection anao bricolage amina mpanohitra ary eo moa tsika mbola iverenantsika leo amin'ny anteny merandoolona zay na manahirika satria raha jerevana ny situation misy de hoe ny foto-kevy-dehibe ny angana tena mpiandohana de ny hoe haofoanana zany anteny merandoolona zany rehefa tsika rehefa mahita am'izao fotoana zao dia tsy izay le izy satria inona moa principe an'le hanafoanana anatin'ilay loolona na anteny merandoolona de hoe budgetivore io institution io na mpihinana na mpandaniny volam-panjakana fa izao am'izao fotoana izao na de ny teny ary lay olona hoe zay zavatra nampanetanaiko tsy maintsy tanteraka dia tsy arakaraka zay zavatra nyresahany zay ny zava-misy satria de mbola hitantsika io zany 16 milliards d'ariary no budget zay iesany reo mpikambana ao anatin'izay anteny merandoolona zay de mbola hitantsika raha ny lafin-javatra omaly fa dia mbola maro ireo assistant permanent sy non permanent zay andrafitra an'ireo mpiara-miasa am'ireo loolona zany marina izy fananena ao anatin'izay vice président zay satria tsy possible no hiasana président sy vice président maromaro zany amin'io loolona valambe folo io tsy mitovy an'le telo ambempolo teo aloha de tsy maintsy nikitiany saingy izy natao telo zay ridicule ihany fisina opposition de nasiny an'le rapporteur sy lay questeur 1 zany de misy commission telo zay mpotipoteha moa le commission misy finance sy ny sisa zany ao anatin'izay fa zay ny tenentsika hoe raha ohatra izy ka tena hoe budgetivore io tsy niazakazana nametrahana an'izay rafitra zay ary tsy niazakazana koa nametrahana an'izay hoe tsy maintsy apetraka zay loolona zay satria zany de veritsika zany fa mamitaka ny vahoaka tamin'ny valambe folo sy roa arivo le nanaova ny fampelezakevitra hoe zay zavatra rehetra teneniko tsy maintsy tanterahana satria inona nanaovana fitsaram-bahoaka amin'io anteny merandoolona na sena io teny amin'ny palais des sports nanaova fitsaram-bahoaka amin'io hoe tsy lainy io de zao mandany volam-panjakana io fanaovantsika université mandany volam-panjakana io fanaovantsika panneau solaire ngezabe zany hoe tena hanao famatsina majiro mandeha amin'ny aromasanto lehibe de no alaina baraka le anteny merandoolona zay nilazaina fa tena tsy miodina fiainan'ny firenena fa misy vola tokony andeha any amina lafin-javatra fa lasa ty amin'ny anteny merandoolona fotsiny de izy ho hitantsika io le anteny merandoolona reo le lela vola mbola ampiasaina am'izao fotoana zao santionany zany resahantsika zany fa na izany na tsy zany aza moa taorina ny trangan-javatra zay hitatsika nanendrenina ny izy enina mena da zany
dia betsaka ny frustration eno teo anivony zany mpikambana ao anatiny zany antoko manohana ny fitondrany zany ary zany tokoa nge zava-misy satria rehefa tena mijery an'le composition IRD isika nanomboka taty amin'ny fifidianana solombavambahoaka nanomboka taty amin'ny fifidianana communaly ary ho hitatsika io amin'ny fifidianana sénatorialy de tsy nanana tena antoko zay tena mpanoana azy le filoam-pirenena fa ny fonosiny tao anatin'ny IRD to le TGV fa zao mahay politika le MMM de le MMM niezaka niavaka tao anatin'izay IRD zay de manana solombavambahoaka izy manana izy ny be ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna ary manana izy ny sénateur am'izao fotoana zao de mbola tsy tonga saina am'izay le fanjakana zay mieritreritra fa mafy be ary misy ara député mihitsiny manao publication any amin'ny zavatra soratany any tsy ny fanohanana ny filohan'ny repoblika ny olaina am'izao fotoana zao fa ny fierovana azy fa maninona ny hoe fierovana azy fa maninona satria roa taona teorina fantatra fa tsy mandeha le raharam-pirenena satria efa mandeha lay frustration mandeha lay susceptibilité samihafa efa mandray le déception zay miainga ao anatin'le mpanohana an'le filohan'ny repoblika sy mipiara-miasa aminy ary efa somary mahazo alira mafy be ny mpanohatra am'izao fotoana zao dia mivoaka mivombolana hoe arovy ka raha nieritreritra an'izay nareo naninona tsy natao TGV pure et dure ny filohan'ny anteny merandoolona fa nanao ouverture nareo ny filohan'ny anteny merandoolona ne fantatra fa tany amin'ny grade nisy azy de nanangana toko fanarenana izy ny am'izao fotoana zao ny hoe mety efa mivadika TGV zay ny tsy fantatra fa maninona tsy natao TGV pure et dure satria nareo nge tsy manana député TGV nareo tsy manana be ny tanàna tsy manana mpanolotsaina communal sy municipal TGV de tsy maneritreritra koa ny andeha lavitra be hoe deuxième homme de l'état ao anatina institution faharongeza be zany intermerandoolo zany de ndao tena amoronitsika de aizany tsy ho teraka le frustration miampy mifanendrena olona ny tenen'ny député fidèle sy ny namana ianitra omaly de hoe olona efa tsy fantatra tany anaty tiroara tany no sikirinareo de nomena promotion politique andray am'izao fotoana zao indrindrandrindra neny mifantatra tsy moa tsy nananosy iny fa nga de tsy manana olona le filohan'ny repoblika le mpanohana an'le filohan'ny repoblika am'izao fotoana zao ary zay le miteraka an'le frustration de veryntsika ny zava-misy any atsimo namana Erika Randrenaivo raha ny zava-misy zany am'izao fotoana zao dia miaiky le fitondram-panjakana tao anatin'izay fanazava-kevitra hoe misy caravane du sud zay fa misy kere ary misy olona mialina amin'ny toerana misy azo satria io le tsy nekeny tsara tamin'ny voalohany fa neverina fa hoe manipulation politique fa lay olona mihitsy am'izao fotoana zao no tena mafy be le situation mahazo azy extrême de mikisaka amin'ny toerana misy azy izy de io lay le fihetsiketsehana zany fa mandeha nomena anarana hafa andray caravane du sud de ohatry ny misy karazana banderole de natsainjaika andray le camion handeha ihany mifanindra le déplacement le filohan'ny repoblika de rehefa mifanindra am'izay le izy de ohatry hoe anao zavatra le filohan'ny repoblika nareo nge tena olona mampalahelo e fihetsiketsehany nareo 20/20 fa raha fandraisana ndraikitry nareo 0/20 ary aza menatry nareo rehefa resany ohatran'izay satria zay ny réalité aminareo manko ny zava-misy dia tsy ekenareo hoe zany ny tena marina fiheverinareo tsao zany fa ny tsaony anareo ny heverinareo fa zava-misy tena marina na réalité aiza misy an'izany tany passage ny filohan'ny repoblika omaly mitokana lalana 2 kilomètre à 100 eo tany Tolanaro lalana pavé satria ony nametraka fanamby izy am'ireo asan'ny gouverneur hoe manao lalana 10 kilomètre reo gouverneur reo de raha total zany en une année de 1190 kilomètre zany lalana zany de enao ve filopirenena de lalana 2 kilomètre mahery no anapahanao riban lalana pavé fa maninona raha ny gouverneur nanao ny lalana nasainao nanapaka an'izany fa mba maka zavatra grandiose ianao dikan'izay satria tsy maintsy mihetsika izy mampiseho ao anatin'ny masony rehetra hoe mba manao zavatra le filopirenena de ohatran'izay mitokana an'le hoe anao fotodrafitrasa momba fantandratseny arena sport io moa de fanarana somary hafahafa ihany naninona no arena sport de rehefa mandeha le adevitra samihafa de hoe amin'ny Belzika nge misy an'izany e any Paris misy an'izany arena sport zany e any ananiny e ok tsy problème fa aza dinoina fa ianao nge manana arena e enivandre
ka inona coïncidence ve zany sa tena ao anatiny zay hoe fitiavana teanao zavatra zay ka ampifanojony an'izay lafiny zavatra ela izy de eo mahatonga atsika tenina mana erika hoe ny zavatra hataony fitondram-panjakana zao de fietsiketsehana 20/20 fa fandraisana ndraikitra 0/20 tsy hitanao de makaiza akoriny le natao tany Tolanaro fa de hoe lancement officiel amin'ny fambolekazo de ino moa zany ny zavatra nitranga omaly de ho hitatsika eo indray zany ny caravane du sud zany iverenatsika am'izay côté social zay ihany namana erika alohan'ny andraisanao fiteneny satria zavatra nanaitra ny besiny maro zany nahita nyty vaovao ty indray zany no maly ny hoe de nakafanapahakevitra ny an'ny fitantanana ny tanàna zany na ny préfet de police zany ny amin'ny hoe covid-19 de inona moa zany fanapahakevitra raisina de ny amin'ny fivezivezena ny fivoan'ny trano ny any amin'ny famorim-bahoaka réunion publique ny any a-tsekoly ny any amin'ny tsena rehetra samy hafa zay andehanany eny zany de ohatra n'lay fanapahakevitra ny raisina ihany tao anatin'ny état d'urgence sanitaire fa mampiavaka azy tsy nisy fanondrona andro de inona ny zavatra ao anatin'izay miverina ny gesta barrière dia any anaty taxi be tsy maintsy misy ny gel désinfectant de misy ny toerana zay vosokajo ho efatrefatra ihany ary dia ny atianivon'ny toeram-pianarana de alaina maripana andreo mpianatra zany fa kaiza amin'ny zavatra efa niomanany zany nambarany ny honorable ihany tarazafo manatsoteo rehefa nyteny andriamatody de ratsiraka hoe ray aman-dreny azy zokolona filoteo aloha no miteny fa mampatahotra be ny ihany ty zavatra ty fa zao na ivereno lay amianara-pahasalamana na makalalana vaovao de io izy hitatsika io ny dévancer an'le situation alohany ny akana fanapahakevitra de tsy naka an'le état d'urgence sanitaire zany tamin'ny alan'le conseil des ministres ny fanjakana fa arrêté taty amin'ny préfet de police ny nakana azy ary ny zavatra mba mampalahelo ao anatin'le raharaha de ty na de efa nitondrana tsikerara fa tsy misy an'izany travaux d'intérêt général zany na de efa nitondrana tsikerara fa tsy mety io mampiasa olo ao anaty lakan-dranona tatatra io isikotra maloto ao anatin'ny hoe rehefa tsy manana kasibosy izy na tsy manao kasibosy de ny officialisen'lay article ao anatin'izay arrêté ny raisy ny préfet de police zay zany le hoe mandeha manadio lalam-bahoaka mandeha manadio ny tranom-panjakana na sekoly indrindraindrindra ny tatatra sy ny lakan-drano de tsy menatra ve nareo nefa ny mesure mifanaraka am'izay nareo tsy manana gant tsy manana boty de tsy maintsy zay ve fanapahakevitra isinareo ity covid-19 ity any ny zavatra tokony ho fatatsika de zao hoe ity tsy aretina hoe nandeha de noho ny adalako ny nahazonany aretina ohatrany hoe sida kanefa nytenenina de lasa mihitsy nanao contacta tam'le olona de nyfandray de nataoko mihitsy zay fomba nidirany de niditra tao ampiko le aretina tsy zay ty fa ity covid-19 ty de aretina tsy tamaso ty tsy fantatra hoe amin'ny fomba hoana no ifindrany zany covid-19 zany zany hoe aretina tsy niriny ty fa tongatonga tamiko ty dikan'izay zany tsy voary kory le zoma olona izy ary voky ny trano tsy mahafantatra hoe ahoany zany fa de miezaka izy manao an'le geste barrière fa tsika koa tokony mba handinika indrindra ny mpitondra fanjakana hoe manana an'le dimanjato ividanana an'le kasibosy ve le vahoaka ianao manery azy io ianao milaza fa hamokatra an'le kasibosy ary izara mahimaim-pona aizy zany am'izao fotoana zao tsy misy ane de terenao nefa le vahoaka tsy maintsy manao an'le arivava siorina zay ny tena fiteny azy koa arivava siorina fa tsy arivava orona zany aitsika hoe le fomba fiteny de io ny zava-misy am'izao fotoana zao le maolona mariny nefa mieritrehitra izy hoe tsy safidiny le nazo an'le covid-19 na tsy safidiny lay tsy manana an'lay fitaovana fa ianao ndray ny mampiditra azy anatina aretina vaovao de rehefa ampidirinao anatina aretina vaovao izy tsy menao antoka akoriny izy ny karakarana mvatany rehefa aveo fa fahambaraka no azon'lay olona ary misy aza fa za tsy resaka lavabe am'izay misy aza de very fitaovana mihitsiny manoloana an'ireny lafin-javatra eny satria varina manao an'le asa ary misy tonga eto tsy mahalala nininina akoriny fa tratra eny amin'ny lalana eny zavatra hafa ny voan'ny trano ao anatin'ny fesando de asainao miondrika manadio tatatra izy le zavatra hafa nefa lasa meloa de zay vao mamorona lalàna ty aoriana ty namana erika
dia mbola faly manatitra ihany ny araba ho antsika mpiaino tsy tapaka ny radio miara-manonja mankasitraka namana fanirina amin'ny fitenenana ny mampome amin'izy ity isaky mifo maray ianao dia mieritreritra indray inona indray ny zavatra ampome androany ny resaka covid-19 anao teo namana fanira zafy manantany ny mampalelo anatiny nge dia ty tena misy part de responsabilité ngeza be ho any zao fitondram-panjakana zao ny sin'io eto amin'ny tanindrazana ary ny feritraikiny ihany koa any avoaka malagasy ny teto anivon'ny fanoerana dia efa nanentana ary ny teny mivantana mihitsy ny hoe aoka hidy ara-potoana ny sisy tany fa asina kisendrasendra fifandrifinjavatra fa mbola nisy fianakaviana na mbola nisy tompona andraikitra tavela tany ananana tany dia natao otage ny 25 millions d'habitants eto Madagasikara izay tsy ivorenantsika etsony satria tsy fotoana ny fifandatsana zao fa ny hoe aiza ho aiza ilay andraikitra fanjakana eto irahantsika mahita tsara fa efa mifanilika andraikitra ary efa azo lazaina mihitsy mindraviravy tanana fitondrana fohy be makasika ny oretin'io ary mety ihany koa noho ny fidradradratsika eto amin'ny radio miara-manontsy dia enatra ho andry zareo ny andray an'izay fanapaha-kevitra izay dia nailika any amin'ny préfet zany zao ilay famoana n'le arrêté amin'izay amiana ara-pahasalamana izay raha ny préfecture n'Antananarivo mantsy no resantsika hoe namoaka an'izay arrêté zay dia makany amin'ny jadona kokoa izay fijerevana ny olona hoe manao an'le geste barrière na ny tsy manao amin'ny fomba ahoana ny aneketsika ny hoe andeha anadio dalina maloto feno maloto lay olo-pirenena nefa na ny rano isasany azy tsy misy voalina no mivoaka tamin'ny vaovao teny andray sory teny rano ray bidon vidina 7500 francs na 500 ny mampalela ao anatiny dia ty ny taraina mihitsy le renim-pianakaviana ny hoe na ny misasa aza tsy vita tsony na ny andra ombary azy efa manahirana mampome ao anatiny sady mampalela dia na ny ankizy vavy eny azy mety tsy azo vato tsony satria manahirana za mieritreritra eo anatin'ny tababolana tsy misasa noho nyle tsy fahaiza manao noho nle tsy fahaizana mitantana ny draham-pirenena zay mbola nampalelany kao anatin'izao toedraraha zao ny fahasairana nateraky ny arety mandoza covid-19 ny tsy fahaiza mitantana izao hitireto amintsika ihany koa ny cyclone fa mbola mahasay ihany le tompona andraikitra isana ambaratongany mandrava tsena tsy tahotra tsenatra teny ambomanga kely omaly efa voakasika izy io ny teny anala mihitsy sy azavay kely ny teny anala mihitsy dia tsenandreo mpandraraha efa miakatra tribunal miady amin'ny commune be ny tanarivo amin'izao fotoana zao io ary resy ndre mandeha ilay be ny tanàna izany hoe mbola ankoro ilay raha honorable député fidèle kanefa dia sany le be ny tanàna nandrava an'le tsena tsy tahotra tsenatra tsy misy didy avana fitsarana io ary tsy misy teny arana tsy misy akoa fifampitonjovana noho izao hoe ao anatiny zay fahasarana mbaoka izay izao moa dia tsy hay mametra-panontaniana koa ny vaoaka malagasy ny amin'ny hoe ahoana indray zany momba ny cyclone io satria le cyclone tonga ilay arrêté-na voaka ny préfet tonga ihany koa manaraka amin'izay ny hoe tsy fafahana tsony malalaka ohatran'ny teo aloha malalaka amin'ny natiny hoe fitadiavana an'izay fiatrehana ny fiainanao andavanandro zay vao nyteneny namana fanira zafy manantany teo moa ny hoe na ile cache-bouche aza efa tsy voavidy intsony fa ilay mesure d'accompagnement satria rehefa nandray an'izay didy zay ny fitondram-panjakana ny hoe tsy afaka mifamezivezy tsy voafetra ny le rehefa ivarotana tsy afaka manao zao tsy afaka manao an'izao dia aiza eto ny tena hitakina foana ilay famatsiana vola be avy any amin'ireo mpamatsy vola satria misy an'izany io vao teo ny solombavim-boaka nampatsiahan'ireny le azo atao hoe fiahina ny sakafondreo avana namana any atsimo ireo ny amin'ny kere zany izay mbola tokony ka hatramin'ny 2020 ny sitrahandreo an'izany ny mampalelo dia ty lay tena mahaolona mihitsy satria izay nge napisy ny foko 20 lay tany dia lay olona miaina ho aminy ny fombany na ny fomba fiteniny azy fa amin'izao fotoana zao zany mety ho foana eto Madagasikara ny foko ataondroa na ny foko bara sy ny foko rehetra mipetraka amin'iny itsimo iny fa lasa zarazara le fanjakana hipetraka ty amin'ny falitra zay mampety ny eritreritra ny zareo satria tsy misy mihitsy mipaika ady tsy misy ny politika drafitra maty-paika ifehezana an'izay sosialim-baoka izay efa tonga aty ihany koa moa ny namana Jean Claude mianao ny fitenenana zokola manatitra ny fiarabana atsika rehetra zay manaraka ny zao fandaharana miara-manonjy
ary manatitra tsara ny firaroana-tsoa atsika rehetrarehetra mba hitany sosiny tsara amin'ny fiainantsika rehetrarehetra maro ireo lafiny ara-tsosialy zay voalaza teo ary anisany efa manomboka misongadina ao anatin'ny vaovao eny anivon'ny fiarahamonina moa am'izao fotoana izao ity fatahorana sy ny tebiteby mananoana ny mety ho fiverenany sy mety ho fiatraikany tandrevaka rehetrarehetra zay amin'ny lafin'ny fandraisana fanapa-kevitra mikasika an'ity arety mandoza covid-19 ity voalaza ombieny fa na dia betsaka raha ny filazana fa voafe io tapitra ilay valana retina kanefa ndraindray dia mbola mivoaka ihany koa le fitenenana hoe mila mitandrintsika fa mbola miodiody eny io aretina io satria aretina tsy hita maso eto dia te hitodika kely mihitsy zany amin'ireo avana rehetra ao Tomasina satria dia aloha ngamba tatontsika karazany hoe rirignin-dasantsitsaroana ny raha jiaby nitranga tatamatavy tamin'ny fotoagnandro ny 2020 ary nazahoagna laza ratsy misy tamin'ny tanàgnan'i Tomasina satria dia natao hoe ao ny épicentre ny covid-19 ary isaika nampitokamonina mihitsy ny tanàgnan'ny Tamatavy tamin'ny fotoagnandro an'izay no niezaka natao indrindra fa ho atsika vahoaka tao anatin'izany ady zany dia voatsipaka ihany igny aretina igny ary tsy ho adigno araka le koragniko teo hoe tsy tokony ataontsika rirignin-dasa kanefa dia somary nampieritreritra ihany nahita an'iregny zavatra nitranga tao tanàgnan'i Tomasina fotoagna vitsivitsy lasa zay raha nisy fotoagna natongavan'igny mpanakanto avy agny ivelany malaza am'le fompiteneny hoe Jerosalema fa raha mbola nisy koa ngamba ny fagnosaignana tanàgnan'ny Tamatavy tsisy bebe n'igny kamasana metra-pagnotaniagna hoe tegna efa resy marina ve le aretina ka nagnadinoany vahoaka ny Tomasina n'ilay fitandremagna am'le geste barrière tafaran'elin'igny moa zany mbola niditra koa ny phénomène barrière mivolagna an'izany aketo ny tegna ko tsy sagnatria ny vava andatsa fa raha niditra teto ny aretina igny tamin'ny 2020 dia araka an'le fivolagnana jiaby hoe tsisy olona agnampony fidirany fa rehefa nandalo teto kosa izy ka mbola hitantsika fa mbola tsy tegna resy tanteraka le aretina dia magnentagny ry havako aby mila mitandrigny atsika miainga amin'ny tsisambatan'ologno zany ny fitandremantsika amin'ny fiarovantsika tegna mikasika n'io aretina amin'ny covid-19 io ity moa tonga amin'le fivolagnana hoe ny antratra tsy lavo avo koa ty ny raiky satria iarahantsika mafantatra fa igny faritra misy atsika igny dia tsy ambelany cyclone isan-taogno eto dia magnararaotro ny tegnako zany mankahery atsika jiaby amin'igny tapany avaratra ny signanany nosy igny zay voakasika an'izay rivodoza Eloise zay efa regny eto ny tatitra sy ny antsoantso ataony avy agny maro antsetra mananara igny amin'ny ipaka miaravaratra amin'ny reny 5 igny zay efa misedra olagna tokoatra am'izao fotoana zao fa dia io moa kabaron-jagnahary kanefa dia tsy maintsy mifankahery atsika jiaby managna toky managna finoagna amin'Andriamanitra mba tsy hiteraka loza ka mety ampiditra problème amin'ny fiainantsika andavanandro fa dia tsy maintsy atrehagna moa zany izy io satria loza voajanahary ny ao Tomasina moa dia tsy vitsy ny namagna magnano sangisangy zaritegna ny mikoragna hoe ato zokolahy efa agnatin'ny rano koa dia io moa zany le efa nikoragna na ombienombeny misy ny tetikasam-panjakagna zay nametraka n'le hoe velirano hagnanaovagna ny tanàgnan'ny Tomasina ho Miami candidat solom-bavambahoaka tao Tomasina voalohany ny tegnako tamin'ny fotoagnandrony anisany nagninjay agnanay tamin'izay mihitsy ary nandotoagna anay teo masony mpifidy ny hoe aza mifidy candidat tsy miaraka amin'ny fotoanam-panjakana satria ireo candidat reo dia anohitra ny fanatanterahana ny velorano ny filoha-pirenena ary nikoragnina tamin'izay moa ny resaka Miami teny tsotra nikoragniko tamin'izay raha tadidinareo tsy misy olo aniry tsy aniry tanàgna ho tsara indrindra moa mihoatra n'izany hoe Miami agny an'Amerika zany fa ny fagnotaniagna napetrako tamin'izay raha nandalo tao ampanao gazety mbola voarakitry Monsieur Nestor manogno nagnaragna edo amin'ny FMA za tamin'izay dia nagnotany hoe le fagnanaovagna miamisation raha ohatra zay azo koragnana ananjy any Tomasina moa zany hagnanaovagna mamirapiratra ny borony Tomasina sa agnanaovagna ny fotodrafitrasa mba hiadiagna amin'ity dibo-drano lava mahazo ny vahoaka ny andrano madio sy ny ambany jiaby amin'ny ty tanàgnan'ny Tomasina ty fagnotaniagna napetrako tamin'izay dia izy moa iarahantsika mahita io fa roa taogno lasa ngamba zay nisin'izay fifidianagna ny latsanay zay roa taogno aty afara ngamba ditatsika vo mandeha oragnandro lera raika Tamatavy garotière bazary kely efa izy moa député fidèle agny aminareo ny malaza ny magnenga zipo fa raha neo an-tampotanànan'ny Tomasina tsy haiko na manenga ino fa dia tena io resaka dibo-drano
noho tsy fisian'ny mpifidratrasa maharitra amin'ny alalan'io canalisation zany de problème ny Tomasina mikaikaiky ny vahoaka ny Tomasina amin'izao fotoana zao fa dia efa miaigna tanteraka ao agnatin'ny dobo-drano ny ankamaroan'ny quartier zay voalazako teo hoe vao mandeha lera raiky moa ny oranandro Tamatavy de ny garotiera io igny mahazo an'igny bazary kely mahazo any Tanambodio jiaby io zany de fa tsy feragna tsony na lavaka no na ino fa dia ny ano azo atao zany de mbola mankahery atsika jiaby mba ahafahantsika miatrika ny fiainana andavanandro satria izany cyclone ny rivo-doza miteraka oranandro dia azo atao fa kabaron-Janahary igny eto magnararoatra ihany satria fa nahazo ny tapany avaratra igny ihany resako eto député fidèle dia tsaroako ny koragna nataonao te mikasika an'ilay maison de culture ny Majunga izy io zany de nahazo olon-dambanahy ihany satria somary gaga ihany ny tegnako raha naheno ny conseil de gouvernement nisan'ny communiqué hoe ny fanana maison de culture zay tsy misy afa-tsy aromo zany zio Madagasikara de ny ao Majunga sy ny ao Fenerivan-Tsinanana ny tegnako dia vavolombelona satria anisan'ny conseil d'administration président ny conseil d'administration ny maison de culture a Fenerivan-Tsinanana io tamin'ny fotoagnandrony nanokafagna anazy kanefa de gaga raha maheno amin'izao fa ny fagnana io maison de culture ao Fenerivan-Tsinanana io maro ny fitarainana tonga aty amina nametraky ny hoe aiza le politika napetraka anareo tamin'ny fotoagnandrony izay hoe politika mpanjakana tokony joro maharitra io satria fagnomezan-danjany zany kolotsaina isam-paritra izany eny fa ny kolotsaina mainananosy dia anisany fototra iangiany fampivoanana an'ity fireneny ity ary tao anatin'ny programme anasan'ny ministère tamin'ny fotoagnandrony izay ara tadidiko de misy efa projet anokafana maison de culture amina toerana hafa ankoatran'ny Mahajanga sy Fenerivan-Tsinanana eo zany de mahita sady hoe aiza ny fipetraka an'ilay continuité de l'État raha nisy programme efa napetraky ny ministère angambany vao ataoko fa mbola taona vitsivitsy lasa fotsiny angamba zay kanefa de niova tanteraka amin'izao fotoana zao hoe tsy lay politika ny fanitarana amina toeran-kafa ny tanterahana fa vao maika raha moa ty hoe nofanana mihitsy ndray ny efa nisy tsy haiko zay hoe inona zany politika vaovao hoentin'ny ministère zany ahafahana manonitra an'izany hoe tsy fisiny maison de culture any amin'izay toerana efa nisy anazy sy ny politika hoentina ampivoarana ny kolotsaina eto Madagasikara mety ka isolé ngamba ny mikasika an'io resaka fanafanana ny maison de culture io fa tatoato de fa hita sady li izy any amin'ilay fitandranana mpanjakana amin'ny akapobeany saika lasa iazakazahana amin'izao fotoana zao député fidèle ny fanafanana ny organisme rattaché any amin'ny ministère tsirairay avy somary nanaitra ihany koa satria iarahantsika malala fa ny fanafananao ny organisme rattaché any amin'ny sehatratra-mpanjakana dia manafona an'ilay partenariat public privé azavaiko satria ny fisian'ireny organisme rattaché reny any ministère any amin'ny resaka asa-mpanjakana dia ireny mba sehatra ahafahany tsy miankina mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena makasika ny raha-mpanjakana amin'ny ankapobeny satria izy ireny dia saika manana n'ilay statut amin'le hoe EPA na ny établissement public à caractère administratif ary manana ny conseil d'administration amin'ny alalan'ny conseil d'administration an'ireny organisme rattaché reny no matetika no ananan'ireo sehatra tsy miankina toerana ahafahany mandray anjara amin'izay mety fampivoarana ny firenena amin'izay politika ataon'ny fanjakana ankehitriny zany dia efa betsaka ireo PTF no somary efa mametraka fiahiahina sady satria nesorona ilay sehatra ahafahany tsy miankina mandray anjara ao anatin'le politika amin'ny asa-mpanjakana satria araka n'ilay sahako teo dia nisy le fivoizana an'ilay partenariat public privé foana hatramin'izay mba ahafahantsika manafaingana ny fampandrosoana ary indrindra tsy hanaovana kilabao ny sehatra tsy miankina ka izay zavatra zay de efa mampiteraka iahy satria anisan'ny tantana n'izany organisme rattaché zany ny tenako teo aloha ary nahita mihitsy ny tombotsoa ao anatin'le izy satria tsotsotra kokoa ny fomba fiasa any amin'io organisme rattaché kanefa tsy ny mahatsotra azy fa ny raha fimpitantanana amin'ny ankapobeny jerena dia any amin'io organisme rattaché zay andraisan'ireo tsy miankina andraisan'ireo tsy miankina anjara no misy an'izany fitantanana mangarahara zany ka izay le fisiany fitantanana mangarahara zay mihitsy no mahatonga an'le PTF no somary miahiahy hoe to miverina indray any amin'le ampimampa ny fitantanany raha amin'ny ankapobeny ataon'ny fanjakana ny fanafanana n'ireny organisme rattaché zay andraisan'ireo tsy miankina anjara
ao anatin'zany raharano politika mpanjakana zany mampiaya ihany satria efa tsy vitsy araka ny voalazako teo ny any ministera no efa misy mitaraina no fanana ny organisme rattaché ato aminany ary anisan'zany le maison de culture teo satria dia manana an'izay stature organisme rattaché zay izy ao anatin'io ministera ny kolotsaina io atsipy daholo zay zavatra rehetrarehetra zay satria itsika dia manao an'le politika fampivoarana sy fampantsona ty fireneny ty kanefa ireo fitaovana na ireo rafitra rehetrarehetra zay hitatsika fa tokony afaka iantoka an'izay fanatanterahana an'izay fampandrosoana ny firenena zay nefa ny tozary atao ankilabao ity moa tonga am'le fitenenana hoe hanova tantara ve itsika dia izay daholo ny sehatra afahana maneo an'izany famivana tantara zany dia ny fanafanana ny zavatra efa misy teo aloha eny fa na dia hitara fa nasoa sy nampandroso tokoa nyty fireneny ity atao ihany zay fanamariana zay indrindra moa député fidèle araka an'le voalazako teo efa voaresaka teto ihany koa mikasika ny maison de culture ny Majunga fa ny amin'ny ankapobeny le lazaiko teo dia lasa efa hita taratra amin'izao fotoana izao ny fanafanana an'ireo organisme rattaché any amin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao kanefa dia sehatra fahany tsy miankina mandray anjara ao anatin'ny fampivoarana ny firenena ireny sehatra ireny toizatsika any amin'ilay ataontsika hoe tontolo ny ady atrano politika eo amin'ny samy mpitantana izay resaka nentinao teo izay namana Jean Claude satria efa miseho lany ankehitriny zany hoe tsy takona fenina tsony zany raha taloha zany miady atrano zany dia hoe misy fomba fiteny malagasy ay hoe aleo ny lamba malototsika sasantsika ato anatiny zay fomba fiteny fa matoy zany lamba maloto miseho lany aty ivelany hita taratra aty ivelany dikan'izay efa tena mafy le bagara ao anatiny ary efa tafakatra avo dia avo ny lentan'ilay bagara zany matoy izy tafavoaka aty ivelany aty inona zava-nisy tamin'ity herinandro ity dia mihodina ao anatin'ny tambajotra serasera ny tafany fanaovany samby olomboafidy IRD ao aminay eo amin'ny teny mera-pirenenao manko misy ny WhatsApp zany ifandraisan'ny samy solombavambahoaka io WhatsApp io zany arakarakany hoe amoronana azy ohatra zany zao zahay zao ohatra solombavambahoaka Madagasikara voafidy tany amin'ny district ao anatin'ny faritany Tomasina dia manana zahay WhatsApp anankiray iraisana ho an'le solombavambahoaka amin'ny faritany Tomasina dia ao zany no fanakalo vaovao le solombavambahoaka amin'ny maha solombavambahoaka anazy fa zay tsy manakana an'ilay compte afahan'ny solombavambahoaka hafa avy any amin'ny faritra ivelan'ny Tomasina mifanerasera ao anatiny eo ohatran'izay ihany koa izahay ao anatin'ny voamierany fitantanam-bola commission finance zany ao anivony anteny mera-pirenena dia misy WhatsApp anankiray koa ifandraisana rehetrarehetra mpikambana ao anatin'ny voamierany fitantanam-bola dia ao zany zay mifanakalevotra fa io koa tsy manakana ny tsy mpikambana ao anatin'ilay voamierany fitantanam-bola afaka misera ao anatin'le izy dia manana ny azy koa ny IRD zareo samy IRD no mifanoratra ao zany fa misy solombavambahoaka hafa ihany koa zany mahita n'ilay zavatra ifaneraserana ao ka niteraka n'ilay ataontsika hoe fahavakisan'le izy Ambatolampy marary ary le solombavambahoaka za moa zany miteny foana tao anatin'ny azeda serasera mbola tsy miara-manonjana ataontsika tamin'izay fa ny azeda fotsy manao azy ambety teniko matetika zany ny miteny amin'izao fitondram-panjakana zao hoe tsy hainareo ny mampiasa anio anteny mera-pirenena tsy mahay mampiasa an'le olom-boafidy mihitsy zany ilay fitondram-panjakana any Rajoelina satria ny antony dia tsotra ho an'Andriamatoa any Rajoelina ny atao hoe solombavambahoaka dia fiarovana ny sezany ka rehefa maro anisa ny avy amin'ny olona manohana azy dia tsisy afaka manongana anazy eo amin'ny sezany tapitra treo ny azy ny atao hoe teny mera-pirenena fiarovana seza fotsiny hoe raha maro anisa ny mpanohitra dia voatohitohina ny sezako noho izany atao ny fomba rehetra tsy hamaro anisan'ny mpanohitra amin'izay maro toerana ny fitondrako zay ihany ny zavatra takany ao anatin'le izy fa tsy fantany hoe tsy zay ny asan'io fa ny asan'io anteny mera-pirenena io dia misy lafiny zavatra maro eo amin'ny tontolo politika ny tontolo sosialy ary ny ivelan'izay ilanao an'ilay anteny mera-pirenena ny lafiny ara-toekarena ny lafiny ara-piarina manana anjara ndraikitra ngeza be amin'izany lay atao hoe solombavambahoaka noho izany mila fahaizany le fahefana mpanatanteraka mampiasa indrindra fa ny fananana maro anisa dia tombon-dany ao anatin' zany nefa tsy azonao tsinontsiniavina raha vao mirafitra lay anteny mera-pirenena hoe inavy ny antoko mandrafitra an'io dia misy mpanohitra ao dia misy elanelam-panahy
dia misy tsy miankinao dia misy an'lay mpanohana an'lay fitondrana mila fantatra zany hoe ohatrany ahoana ny ampifandraisana an'izany isiny ny stabilité politique io zany na vitsy na betsaka fa rehefa tafiditra ao izy dia manana anjara fitenenana izy ary tsy azonao tapenam-bava rehefa tafiditra ao izy dia manana zo hanohitra an'ilay fanapa-kevitra ao izy na dia tsy olany aza neviny rehefa tafiditra ao anatin'ilay atao hoe anteny meram-pirenena noho zany a mila fahaizana zany fampiasany hoe mila manana olona anankiray zany ange mahatonga ny hoe rehefa manendry dirikaby ianao dia olona mahay politika ny atao dirikaby satria ino no miasa amin'ny lafiny politika aty aoriana n'ilay fitondram-panjakana ao aoriana n'ilay président any anaty aloko any zany io miasa fa io dia mitsofoka amin'ny sehatra ara-politika rehetrarehetra io fa tsy tia olona manjamanja kely aviatsy ty tsy mahafantatra zay tontolo politika tsara anao politika hatramin'izay ny ainany no apetraka ao tale kabinetra normal raha tsy hainao le politika ianao président fa tsy mafeo an'le politika le dirikabinao tsy olona manao politika fa le olona mpanala ho tena ny am'izany ary am'le salon tena enjany nylalotra ary vao mahita anazy tonga dia vily lalana zay zany ianao ny tavidinao hoe tia atao dirikabo satria tena ao tsara mihitsy ny tarehany a manjakely a ohatran'izao a makaria makatsy a afaka miroa le era-tsy narena dia adininy ary rehefa aveo a tsy manina io ny ataontsika dirikabo tsy endrika ny ilaina am'le dirikabo fa hoe iza ny olona mahafeh an'le tontolo politika afaka mifanerasera amin'ny antity samihafa am'izay hoe fampiasanao le lafiny politika zay dia normal raha androany satria tsy hainao mampiasa n'lay anteny meram-pirenena mikorotana ary tena grave misy tombony fananana ny maro anisa zany kolota rehefa manana maro anisa anao dia naray izy tombony fa nandray koa tsy tombony fanananao maro anisa ohatrany hoe raha manana zanaka telo ianao na anankiray io zany hoe ray fotsiny zanako dia problème fa tsisy namany hoe ohatra zao fa raha manana zanaka 12 anao tatabavana ianao rehefa aveo rehefa tonga le problème zay zany izy misy lafiny mahatsara anazy fa misy lafiny maharatsy anazy foana ny betsaka no zany a ohatr'izay koa le solombavamboaka be da be ao anatin'ny anteny meram-pirenena misy fotoana tsara izy fa misy fotoana problème koa ny migere anazy satria be loatra ary eo ny olana ao anatin'ilay izy satria miady fity lay olom-boatendry sy ny olom-boafidy ny olom-boatendry aloha zany dia tokony mahay an'izany atao hoe akatrana ny endrena anazy zany hoe raha tendrena izy androany a na afaka herinaro ary izy alanao dia azo atao zany fa ny olom-boafidy fifidianana nametraka azy teo safidy-mbahoaka iny a tapitra ny mandahany vao miala eo za ratsy sanatringa hoe misy fahadisoana ataony a am'le antokony noho ny fisiny mandaha impératif zay mety mampitsana anazy noho izany a tsy mitovy mihitsy ny lanjan'ireo zany fa zay tsy hainy ty fitondram-panjakana ty mametraka hoe tia anankiray ty hoe ka olom-boafidy fa tia anankiray ty olom-boatendry ny olom-boatendry rehefa tonga amin'ny toerana dia mientinentina satria hoe tendreny le filohan'ny republika izy fa adininy fa le filohan'ny republika iny ka fidiny le vahoaka nifidy an'le solombavamboaka zany hoe patron an'le solombava an'le filoha président io ny patron an'le solombavamboaka fa ny patron an'le olom-boatendry le olona fidiny le vahoaka noho izany a tsy mitovy ny patron ary zay le miteraka an'le disadisa tao anatiny zany satria manao lela miakatra manao sotro be lavatany le ragova ao am'le faritra misy an'le solombavamboaka ary aty amin'ny faritra tasy ity zany dia manentsika an'lay olom-boafidy ary tena manitrikitrika mihitsy hoe hoahitsatsika mihitsy zany solombavamboaka zany dezitra ary le solombavamboaka misy lay tambajotra ifandraisan'le samy solombavamboaka IRD navoaka ny taony alahelony hoe tena ny ragova ny tasy dia tena manenjika anao an'zao anao an'zao anao an'zao dia rehefa kelikely zany dia efa mampilaza aminareo solombavamboaka namana atao amin'ny IRD fa tsy ho namanareo rehefa kelikely nefa raha misy ny tena hoe mafana fo ao anatiny zany solombavamboaka IRD zany ao anatiny anteny meram-pirenena io isan'izany député fi avy any soavinandriny zany zahay a mifankahita eo dia mahafantatra hoe inona ny zavatra tondra koto inona ny zavatra tondra be reo le tena hoe olona zanakatrano zany reo fa androany reo mifandona amina gouverneur inona ny antony mahatonga an'izay misy disadisa zany anatin'lay antoko dia rehefa mandeha eo le débat io moa mitovy am'le nataony lay ragovany otomatsiatra ihany rehefa mitranga le problème dia miteny ary le sasany aloha tsika ilamina ihany e milamina ihany aloha tony ihany aloha satria razo ny mpanohitra zao dia irairaindry ianitra zao député ianitra irairaindry delona kely zao zay hoe non tsy misy irairana azy le problème
tsy zay le olana fa maninona ny miala ilany an'le olany nareo hoe aloha ifandaminana e mifampiresahy any aloha nareo e tsy zay le fototry le olana fa le tompona ndraikitra mpanendry mihitsy no mila miteny am'le olona tendreny hoe ianareo de olom-boatendry iretsy olom-boafidy fa raha mipetraky zay fisarahana zay atao hoe fahefana zay a tsy milingilingy manenjika an'le solombavam-bahoaka le olom-boatendry fa le mpanendry tsy mametraka an'ilay olom-boafidy amin'ny sata tokony maizy anazy tsy considéreny ty fitondram-panjakany ty reo solombavam-bahoaka reo vadika ny rasa zany mbola tsy haitsika koa na ho considéreny reo loolona reo fa atreto aloha ny zavatra efa tsikaritra de tsy misy considération zany atao hoe solombavam-bahoaka zany a miainga ao anatin'ty fitondram-panjakana andrajoela ty raha jerena fotsiny amina déblocage na fond omena ny gouverneur somena ny any amin'ny fitsinara-pahefana any zany solombavam-bahoaka ny vitany fitondram-panjakana mihitsy ny manda ny zavatra zay etreretiny ny anteny meram-pirenena hoe ity ny mapety an'zany atao hoe anaovany solombavam-bahoaka zany asany zany fa le gouverneur nytendriny io no omeny sehatra noho izany a matsapa zany lay gouverneur le ragova zay tsy ao anatin'ny fitsipy-dalao anatin'ny lalam-pandrenana akory nany andrena azy a reo ndray ny matsapa hoe tsika matanjaka tsika tian'ny président tsika ne omeny 5 milliards e tsika ne omeny volabe tsika miasa ao anatin'ny farite miakatra ny andohan'le ragova iny hoe zay ny tena kaiky an'le président tongisiny am'izay le solombavam-bahoaka nareo le solombavam-bahoaka kely koa ve fa zao ny zavatra tsy tsapany de olom-boafidy io ary io tsy afaka lanao amin'ny akata reo fa ianao le olom-boatendry afaka hitsana amin'ny akata de ny an'le solombavam-bahoaka ierde zany rehefa mijery an'le izy de hoe re mpanohitra eo no mahatonga an'izany mbola mpanohitra ihany e fa nga izy io zany zay zavatra miteraka an'le problème any aminareo tsy mba afaka ataonareo analyse mihitsy hoe itsika raha aloha iteny mihitsy hoe le président problème raha tsy omeny président zay karazana tanjaka zay le olom-boatendry tsy masamy setrasetra amitsika olom-boafidy maninona raha manitsy an'le président nareo fa tsy mbola mpanohitra indray nytadiavinareo ibaby an'izany de rehefa mba mifananatra zareo de inona le ananarana an'le namany tsy le namany ny arovany a za zany de miteny mihitsy hoe diso nareo solombavam-bahoaka IRD zay miteny amin'ny solombavam-bahoaka fi hoe mila miny ianao andany ianao miresaka any aminy fa ianareo ny tokony mifarimbona miaraka aminy andao fa ataotsika malala ny anarantsika maolom-boafidy atsika le ragova fa ianareo indray no miteny am'le député namanareo hoe mila miny ianao a fa soa de voarainy mpanohitra zany ny ataon'ny mpanohitra ary a ny ataon'ny tim ny ataon'ny député ianitra ny ataon'ny député fidèle efa tsy zakatsika mbola tsika ndray koa ny ady atrano fa manina raha jereny fotony le problème le tsy fisina considération zay ny tokony hitrikitrianareo hoe andona ngatsika hametraka am'izay ato anatin'ity fitsipy-dalao ty hoe itsika olom-boafidy a fa itsika tsy olom-boatendry ary oka zay ny olom-boatendry tsy setrasetra ty amitsika ty zay le zavatra tiako tenena mbola fanampy am'izay androanytsika tabataba ny otomatsiatra inona mampitabataba ny otomatsiatra ny olona ny fidinany misolo tenany any sud-est hoan'ny faritany fianaratsony avy any amin'ny faritra sud-est ny anankiray a misolo tenany aty am'ilay ina moa le ty moromani isa zany tsy ao anatiny otomatsiatra fa rehefa nanendry le filohan'ny republika iabankembany eny tendreny iabankemba mbola sud-est ihany tsisy olona zany le otomatsiatra ve mba ahafahanao mametraka équilibre ao anatiny zay ny ataoko hoe resaka considération zany tsy hainy ty fitondram-panjakany ty zany satria le président mihitsy tsy matsapan'zany fa raha tsapan'le président zany tsy marary fo nareo otomatsiatra androany marary fo nareo TGV otomatsiatra nareo mapara otomatsiatra ny antony tsisy olonareo ao tao aminareo tao moa nisy olo lefa tsy nitendrena ministre zay efa saika tapaka lalandrivotra mihitsy satria hoe tsy nitendrena ministre marary fo satria maninona mitolona manohana an'ilay filohan'ny republika tsy adalany ny amiral Didier Ratsiraka hoa tamin'ny voanametraka an'io a anteny merandolo io no nanao hoe 3 ny any olona tendreko ary 9 ny voafidy ny antony de tsotra ny akamakama rehetra zay mety menimenina mety taraina fa tsy voatendry ministre tsy nahazo toerana riseriseri tsona moramora izy kalmosy ianao hoe aty ndray ianao ny atsofoka re olo be tangalamena
zay tokony enatra ampisany stabilité politique na avy any amin'ny entité hafa kalmosy ianao hoe ataonao ny apetraka zany ny fahaizana politique zany magaga ny amiral dideratsiraka ne manoana anareo fa mba hakatahaka ny zavatra nataony amin'ny politique tsy vitanareo akorany zany nge tsy mila ianarana ny an-dakilasy alaina tahaka eo akaiky kely eo zany fa tsy hainareo zany fa ny anareo le trezana de hoe andao ahenatsika valam-bifolo fanao politique fitsitsitsika zao am'izay nareo sahirana satria enina le tendreny ao anatin'le enina teo voatendry daholo ny tsy lany teo voatendry ny mpanoana teo voatendry rakoto teo voatendry rabe teo voatendry ny faritra teo représenté ao anatin'le sénat le faritra zany izy rehefa tsy maka hevitra amin'olona rehefa mandray fanapa-kevitra rehefa mandray fanapa-kevitra de ilaina mpanolo-tsaina ilaina ny enony hevitry ny hafa hoe ahoana ny anaovana ny rafitra andrafetana nyty anteny merandolo ty fa tsy taitaidronono mandroatra avy any fotsiny de hoe hoahenako hofoanako rehefa tsy voafoananao izy na henanao rehefa maneny anao ny teny ange mpanohitra tam'zany hoe aleo io mba hirepresenté farafaratsiny a ny région am'izay fotoan'zay izy a mba tsisy adino ao anatin'le faritra eto Madagasikara nareo moa baka plisy 24 sady tsy mihen'olona de nataonareo androanareo kenda rehefa tsy nilatsaka ny fanoerana androanareo mahita an'izay hoe anome toerana ny mpanohitra ao anaty any amin'ny tenenina nareo hoe eto ny mpanohitra tia ny sata ity ny lalàna ny fiaina azy any nareo tsy miaina mikohaka samy rerety am'izay nareo satria manomboka hita ny PTF hoe tsy mety raha ataonareo ty de mody manatsaratsara eny ka misy nataona amin'ny mpanohitra ao ka iza mpanohitra voavidy eo e iza mpanohitra ny tendrenareo ao hoe tsisy ange zany e iza ny asainareo isalotra an'zany zay nge le izy tsy zavatra tsy possible ny zavatra etretina atao fa hoe tiakahaka doka any amin'ny mpiaramombinatika napetraka nasiana toeran'ny fanoherana mihitsy ao ka iza no fitahanareo am'zany mietrehatra fanareo fa reo mpiaramombinatika amitsika reo de tsy mahay ny zavatra ataonareo maly azao mivory zahay zay moa rehefa vity ty fandarany ty de manao débriefing zay rehetrarehetra de mivory eo de milatsaka ny antso avy any hoe ome copie an'iny teny nataona de matona orberlala ratsirahonana iny a izahay aty amin'ny mpiaramombinatiko zany veo problème ataonay ny copie ray minitra fotsiny nanaovany jesi anazy iny le izy rehefa ilainareo lasa le izy any zay zay fandehany any fandehany zay ka miaino ange ny olona mametraka olona mihitsy miaino antony de mitady an'le izy hoe zay tokoa ve ny zavatra ny teneninareo tenareo fa mietrehatra fa tsy mahafantatra izy hoe tsisy mpanohitra mihitsy ao anatin'io am'ireny déclaration be da be nataona ireny de ho fitahanareo le PTF androany fa enareo ihany mazana enareo ny enjana orienjana aleo mba sy mahary mieritreritra kely any fa rehefa ho ratsy ny tatana de io nareo fa manomboka miady an-trano manomboka mandrovitsy manomboka tsy mazaka satria rehefa tsy misy mpanohitra ho seporinareo tsony eo atao sepotra zany zay le tiako tenenao anatin'le izy de izy andray ny ataonareo mivoaka lela ao anatin'le izy ianareo saminareo am'izay ny terenareo rehefa tsy misy mpanohitra ho teriterenareo tsony ka de tsy maintsy le namanareo sy terenareo satria tapitra le fanerenareo le fanoerana ozy izy namana andrenjato zay hoe zahay malala fomba io nge ny endry mody voky e de ny tsy endry manesika ihany de zay le ataonareo efa tenenina hoe tsy manara-dalàna zany fa ny anareo mbola andao ihany aleo andeha ozy rosy de io zy rahantsika mahita io androantsika zao raha ohatra ka mijery ny tambajotra tserasera ianao Africa Intelligence mba jereo ange ny zavatra soratany eo hoe io mpiara-manidina io izy lay nitondra n'le volamena de natao mise à disposition an'ny ministère ny fitantanam-bola telo herinandro isam-bola tao anatin'ny heritona zay de mise à disposition ministère ny fitantanam-bola le fiara-manidina nitondra n'le volamena za de la kely ny teny an'izany tsy ny ministre andrenjato ny teny an'izany tsy ny corps de Jean-Claude ny teny an'izany fa ny Africa Intelligence no teny an'izany de la zay fa mandaingy akory eny e masahimy teny eo mandaingy io fa zay ny zavatra navoakany ao hoe napetraka ho ampiasainy ministère ny fitantanam-bola le fiara-manidina nitondra le volamena iny tao anatin'ny heritona zay itelo herinandro isam-bolana telo herinandro isam-bolana dia ny ministère ny toekarena sy ny fitantanam-bola no mampiasa n'le fiara-manidina zany ny zavatra misy zay ne mahatonga na miteny amitsika aza maiky niongana ny fitondrana io tsika fa aleo aloha hivoaka daholo ny aratsiny aleo aloha hipotra daholo hoe inavany zavatra ataony am'izay tsika rehetra
milaza miara mahita am'izay tsika rehetra tsy manenina mifanapa-kevitra raisitsika fa le mandray fanapa-kevitra fahoany za mako zavatra efa nisy teto rehefa misy zavatra ataony mpitondra de tezitra tsika de hoe aonganitra nga tsy fantatra koa re inona ny atony anokanana an'lizy de miara mironany fotsiny hoe anao iny aongana le mpitondra e tsy fantatra inona ny atony anokanana anazy fa de mandeha fotsiny am'izao fa tsika de mametraka eto fantaro aloha hoe inona ny fadisony le fitondrany inona zavatra tsy mety ataony voateo azao mangataka mihitsy zereo tsara fa ny zava-misy voan'ny covid amin'ny prime ministre britannika navoaka ofisialy hoe io izy fa vo mipotra mihitsy ny sariny voan'ny covid Donald Trump mivoaka ofisialy hoe izy fa vo voan'ny covid ny filoha frantsay Emmanuel Macron mipotra hoe io izy fa vo tsy misitriky zany ny mamboaka voan'ny covid io fa miteny hoe io za honorable Tsabotkay voan'ny covid ity ihany vo fa inareo fa ifanapanatanteraka mba avoay hoe oa mitoe-pahasalamanareo jerevany zay zavatra zay zany ny angatahana aminareo mba sivy mangarahara nga hojerentsika rasanareo de mba iran'ny olona mahafantatra hoe haikay zay le izy fa sady nen'olona modely rehefa misy zavatra mampiaya any de tsy atao tompotrano ony le vahoaka fa tonga de miteny hoe tsy salama ianina tsy salama mizao tsy salama ry fa tsy andrasana skirina ty amin'ny asa fanaova gazety skiriny olona ny amin'ny tambadrosaserasera rehefa venika teny any ibaradaka ihany fa miandro skirina aloha tsika zany de miteny an'izany masahinareo manao mangarara masahi manao mangarara fa zay mampandeha ny firenena ny fisiny mangarara ary zavatra zay no takina amitsika androany olona mijaly rano inona mampijaly rano an'olona 25 000 mètres cube 25 000 mètres cube ny kapiny jirama noho niny misy pompy anankiroa tsy nandeha zany zavatra misy tena miara mitotona ao anatina vanim-potoana anankiray daholo ny zavatra rehetra tsy mamango eto amin'ity firenena ity tianareo nefa ao anatin'izany mampanofen'le vahoaka hoe anao tramway anao téléphérique anao autoroute anao antie anao andre rano aza rano an'ny vahoaka misy 25 000 mètres cube anaga noho na pompe roa tsy mandeha any de tsy vitanareo de milazanareo andrano fanao an'tisy risirisiri zafady e aza mifamitaka eto tsika mialatsiny fa raha tsy vitanareo milamo zany rehetrarehetra zany aza mbola manofy aloha fa tsy mbola nisy Mercedes nentina tamin'ny pédale zany raga na 711 io na 911 io na 1513 io na 1621 na tsy haiko na fira tsisy nentina amin'ny pédale reo fa motera mitondra an'ireo ka rehefa mbola tsy araky ny tokony izy motera ampelantanana amboary aloha ny motera e zay vao mitenynareo andeha ty camion ty fa tsy nenareo ny camion ny aderaderanareo aloha ny motera hitondranareo azy pédale tsy possible zany aza mampanofo olo leto aza manao sarindray mipika makany a Fort Dauphin de mitondra hoe ino ny caravane de rehefa tsy mandalo antriny zany le filoha inona indray no an'le any Fort Dauphin tsisy inona indray no an'olona any amin'ny tapany atsina tsisy sarindray mipika ny ataonareo fa meo zavatra maharitra le olona reseo lahatra ny mpamatsy vola hoe ity ny lahara-pamehanay ny lahara-pamehana mihitsy tsy anananareo ny lahara-pamehana ny tsy misy amin'ity fitondram-panjakana ty sobendrejata manatisany arahaba omalo zay dia nandeha tany ambany vohitra zany mijery ny fandehan-javatra dia mitangorona ny olona mitaraina miteny manazava mitondra vaovao ny vaovao entin'ny olona dia mividim-bary any amin'ny toerana mpamoka bary no miresaka ny olona hoe 3500 francs ny kapoaka amin'ny vary fotsy 700 ariary ary tena mampiteny mona raha izany ny zavatra mitranga am'izao vanim-potoana ianantsika izao maninona moa ty fanjakany ity no tsy afaka manatanteraka ny raharaha ataon'ny jirama tsy afaka manatanteraka ny raharaha fampanantenana rehetra ataony io nankelina ny lehibe araka ny voalaza ny honorable Fidèle Razarapirateo teo ny antony dia am'izao vanim-potoana zao no vanim-potoana zay tsy ahafahan'ny fanjakana mamoaka vola satria mbola miaina ao anatin'le ainy 12e amin'ny fanjakana am'izao fotoana zao raha ny lalàna ny fitantanam-bola indrindrindrindra efa eo ny FMI zany efa mijery atrika mba hijery ny tokony ho faraha-miasa amin'ny Madagasikara de serisery zany ny fanjakana am'izay lafin'izay rehefa serisery ny fanjakana satria zao na ny transfert rehetra ao anatin'io ministera ny fitantanam-bola io aza amintsika miteny zao raha ny direction ny comptabilité publique ny resahana de tsy misy fantatra mihitsy hoe makaiza ny transfert
fa de voalaza fa blackout ny ordinateur de tsy réseau te makany amin'ny hafa rehetra zany a de sarotra ny fanatanterahana ny raha-raha-mpanjakana zany hoe misy lahara-pahamehana kendrikendren'io fanjakana io zany a amin'ny famambola aloha melohany fahatongavan'ny bolongambola rehetra amin'ny volana marsa ampiarana loi de finance initiale problème zany a raha ny fitantanandrarano resahana satria tsy mahazava ary zay zavatra tsy mahazava zay ny tena contreran'ny FMI zay ny contreran'ny atao hoe fitantanam-bola mangarahara takin'ny banque mondiale ary raha ohatra ka mbola zay ihany no arahantsika tsy tafavoaka zany a izao fanjakana zao sanatria tsy hoe samitsika eto de ifanozonozona na amin'ny zavatra maro samihafa eto amin'ny fandehan-draraha amin'ny firenena fa ny zava-misy zany a no tataraitsika de miresaka tsika hoe fahona kosy no atao an'izany ny raha-raha-pirenena fa maninona raha araka ny tenin'Andriamatoa solombavam-bahoaka teo a ny amin'ny hoe ataovy mangarahara tsy misy mangidy no ny sakay any fa rehefa tenerana lany any ary ny tenerana amin'ity fanjakana ity a de veriny fa hoe tsy ilaina mihitsy eto Madagasikara rehefa mijery ianao ny amin'ny fomba fandehan'ny raha maro samihafa eto amin'ny fiainan'ny firenena no tendrena ohatra zany ny président ny Sénat amintsika amin'ny teny zao de sady gaga ny talanjona ny olona no tendreny reo olona anakenina zay resahan'ny no tendren'ny filoham-pirenena anampy an'ireo olom-boafidy ao amin'ny Sénat de samy gaga ny talanjona ny olona zany hoe tsy miteraka enthousiasme tsy miteraka fientanam-po ho amin'le vahoaka malagasy iray manontolo zany a ny fanapahan-kevitra ataon'ity fanjakana ity fa nga mipanohatra ny manao an'izany tsy mipanohatra nge ny manao an'izany fa le fanapahan-kevitra ao mihitsy ny tokony asiana dikany voalohany aloha raha nanendran'ireo olona enin'ireo ianao de farafaratsiny zany a mba stratezika mba politika mba teknika fa sady stratezika ny tsy teknika ny tsy politika le raharaha inona zany ny zavatra atao eto Madagasikara rehefa manendran'Andriamatoa président Sénat vaovao zany ianao a de inona stratezika sa teknika sa inona de sady tsy zay satria raha misy amin'izay lafin-javatra telo ny resahako zay a de misy fanentanam-bahoaka zany hoe misy adhésion miraiki-po aminao ny olona hoe marina kosa zany fa tena mba mety le raharaha ny président ny république efa merina tena ona no mbola natao meriny ty raharaha ty zany angeny kritikan'ny olona zany hoe aiza zany le firaisampirenena eto amin'ity Madagasikara atsika ity de fa samy nanantena ny olona nitendrena zany imbikery lasa de mba makany Tomasina zany angambe efa nitendrena zany tsy aby mety makany Tuliara zay tsy nahazo androm-panjakana teto Madagasikara tamin'ny fandehan'ny raharaha de anjaratsika no mijery hoe iza ny tena tsy maharaka n'le fomba fampiatanana ny vahoaka ao amin'ny alalan'ny tenerana ny tenerana io ane tsy hoe lany président ny république ianao ino moa mbola raharaha hafa koa iny satria efa mipotra zao ny raharahana doublon de efa nomboka iresaka ny ao ny olona hoe iza marina zany le 1,200,000 ao anatin'le nahalany an'le olona satria tsy possible mihitsy hoe maro karavalymanana na any amin'ny herinadronary mampianina no mety hisy hoe clesdesco fa tsy maintsy ianao nitondra fanjakana hitan'ny olona hitapoky hitam-pirenena teo no fomba fiatsika napiditra fitaovam-piadina ianao atahoininao araha fitaovam-piadina napiditra ministry ny atitany ianao zay tena ny tomanina mihitsy tsy maintsy anay ny ministry ny atitany tsy maintsy anay ny premier ministre fa anao inona ary ny doublon ange rehefa tena dinina tsy tany amin'ny CNI fa tany amin'ilay karapanondrom-pirenena ary eo anatin'ilay karapanondrom-pirenena fandatritsika fa ny ministeran'ny atitany ny tompony antoka amin'izany a ary tamin'iny vanim-potoana iny nandritra ny fifidianana tamin'izao fa fanjakana zao zany hoe 7 a mandra-patonga an'izao tsika amin'ny teny zao a de fantatritsika fa tsy misy foana ny renkiaratra rehefa tonga ny fifidianana manakaikaiky amin'ny fifidianana hoe de tsy misy renkiaratra tsony fa atao inona ihany ary ty renkiaratra ty fa nga io tsy eo amin'ny imprimerie nationale ahoana ny fomba fandehan'ny raharaha maro samihafa amin'izany lafin'izany a de le fitantanana mihitsy zany a ny tsy mampientana intsony eto amin'ity Madagasikara atsika ity a ka rehefa tsy mampientana amin'ny fanjakana de tsy maintsy mieritreritra ny olona hoe ahoana marina ka miara-maty eto araka ahoana marina ny tena tokony atao eto amin'ity fiainan'ity de etsika moa zany efa manao an'le miara-manonja efa eto ihany koa ny namana rehetra
anitra raha zafy manatsoa gi Maxime Ralaiseno dia toizantsika ny famakafakana. Eo indrindra isika andrenjato satria miresaka mangarahara moa tsika ara-pitantanana eto amin'ity firenentsika ity dia fantatritsika loatra fa modely-pitantanana izay nisy nanomboka tamin'ny 7 sy 10 ka hatramin'izao tsika miteny izao. Modely-pitantanana nisy tao anatiny teteza mita dia miara-mahalalitsika rehetra fa tsy misy zany mangarahara ara-pitantanana zany raha eto amin'ny firenentsika. Manjavozavo tanteraka ny fomba hitantanana ny volam-panjakana. Fantatritsika hoe tsy misy paikady tena mitombona manoloana ny fahantrana lalina mangitsokitsoka mahazo ny vahoaka malagasy. Fantatritsika tsara fa ny talentan'ny fitondrana rajoelona atao anatiny teteza mita dia io akamitapitaka ara-pitantanana resantsika io. Tsy mandeha kitso-po ao anatin'ny tombontsoa iombonana fa tsy maintsy manao kajy politika amin'ny tandrify azy. Dia hitantsika fa mitsoka hatrany ny raharaha ary tsy tafavoaka ilay firenentsika ao anatin'ny fahantrana. Tsy misy fahatsorana ara-pitantanana ny amin'ny filazanany hoe ity ny fototry ny olana ary zao no entina hamahana azy miaraka. Voalazan'ny solombavambahoaka fidèle raha zara-piera teo ny amin'ny asan'ny solombavambahoaka. Isika moa teto ary za manokana dia niteniny amin'ny hoe solombavambahoaka milisy. Fa maninona no miteny hoe solombavambahoaka milisy? Milisy satria dia tsy manao afa-tsy ny manatanteraka ny baiko ataon'ny mpitondra. Eny fa na dia hitondra ny firenena ao anatin'ny lavaka azy dia ekena ny teti-bolam-panjakana. Isaorana anefa ireo solombavambahoaka izay mbola fantatritsika fa mijoro manoloana zany hoe tompontsoa iombonana no hitantanana ny firenena. Fomba fijery mitodika mandeha makany amin'ny vahoaka malagasy no hitantanana ny firenentsika. Dia rariny loatra ve raha fantatritsika fa ny nahamainga atao anatin'ny fantsina ny teti-bolam-panjakana izay mba nitondrana mandement dia makasika ny etram-bolamena. Dia vaky batsilany zany zao ny raharaha fa ity rehetra ity dia tsy mandeha fotsiny amin'izao fa miresaka golden gate tsika izay tena mbola raharaha mafana amin'izao tsika miteny izao dia tena ny fitondram-panjakana mihitsy zany no miara miombona ny amin'ny hoe ataontsika ahoana ny androbana ny arim-pirenena manoloana ny raharaha volamena. Eo ampanadihadiana moa tsika amin'izao fotoana izao ary mifantatra ny Interpol dia efa eto Madagasikara amintsika miteny izao ary tsy manana tsy mamela an'io raharaha io sérieux mihitsy izy manaraka an'io raharaha io dia izany rehetra zany no fantatritsika fa mampiletika tanteraka. Ary ny azo ambara dia zao hoe tsy tafavoaka intsony ny fitondrana rajoelona raha manoloana ny fanambarana nataony ny miara-manonja tetomany dia reto endrikireto nefa tokony hipotra, tokony efa mametra-pialana ny saigy satria dia ny fanambarana nataony dia fantatritsika loatra fa tsy arak'izay pirofo eo am-pialatanana amin'ny hoe tsy volona clandestin ny tompoko. Ka raha tompona andraikitra ianareo raha responsable ianareo dia masahi mijoro manoloana ny voaka malagasy ny amin'ny hoe tsy nety iny, tsy araky ny tokony hoe izy iny, tsy araky ny fitantanana raha-panjakana iny, diso iny zavatra ny teneniko iny, mametra-pialana tompoko lasy tompoko vavy manomboka izao. Zany ny atao hoe mitondra, zany ny atao hoe mieritreritra ny tombontsoa iombonana ka dia andrasatsika ity raharaha golden ity raha ny zavatra ny tranga omaly nataon'ny miara-manonja. Fantatsika ihany koa amin'izao fotoana izao ary efa natsidika teto tamin'ny latsinainy lasa teo dia andresahany zokobe vonisandrenjato teo ny raharaha doublant fa mandray akaiky an'io mihitsy ary mifanaraka amin'izany dia ny fanafarana ny fitaovam-piadiana antsokosoko izay fantatritsika fa natolotra ireo vomiera nanao ny fanadihadiana zany izy efatra amin'ny rahalahy andreo filohan'ny repoblika teo aloha ny valiny zany fanadihadiana nataon'izany voapirofo fa ny fanafarana fitaovam-piadiana antsokosoko teto dia tsy mifanjakana malagasy no nanafatra azy. Tsy volam-bahoaka ary tsy tao anaty teti-bolam-panjakana no nanafarana an'izany zavatra mahagaga zany eto dia zao ny hoe natao inona ary ny antony nanafarana anyity fantatritsika fa fitaovana mahery vaika toy ny fitaovan'ny Al-Qaïda ary rehefa ny vavahana ny raharaha dia tsy
ny lokony ty fitaovam-piadina anankiray ty dia tsy hoan'ireo firenendehibe zay fantatritsika fa mamokatra tsy an'ny amerikanina io tsy an'ny rosianina io ary tsy an'ny firenena hafa io fa ny fantatra dia hoe tamin'ny firenena sinoa mpandrara sinoa no napiditra an'io fitaovam-piadina io eto Madagasikara ary voapirofo fa tsy fanjakana malagasy fa dia ny akaiky ny filohan'ny repoblika no manafatra an'izany. Inona nampifandraisantsika azy amin'ny raha doublon dia zao hoe natao mihitsy zany na amin'ny fomba ankolaka na mivantana zay andresena tamin'ny fifidianana 724 iny voapirofo amin'izao tsika miteny zao anitra Razafy Manantsoa fa dia tena misy ny doublon ary rariny raha nijoro tamin'izany ny filoha Marc Ravalomanana tamin'ny vanim-potoana ny voan'ny valim-pifidianana amin'ny tsy manaiky ny valim-pifidianana io kanefa hitantsika voapirofo amin'izao tsika miteny zao zany fa fiorenana zao fanjakana zao ty rajoelina ty dia tsy ara-dalàna fa tamin'ny alalana osoka doublon ary tamin'ny alalan'ny fangalaram-bato mahitsy sy mazava zao anjara tsika vahoaka malagasy no mandinika sy mieritreritra zany zay tsika ilay tompo-pahefana ao anatiny io lalam-panorenana io ny amin'ny hoe ny vahoaka ny tompo ny fahefana no mandray fanapahan-kevitra ary mila mandray fanapahan-kevitra tsika manoloana an'izany satria potika tanteraka ny firenentsika tompoky sy tompoky vavy zany indrindra no tsy anginanay atao miara-manonja na omesinina satria efa alefa sady ity tsao maro samihafa ty ny amin'ny hoe tsy maintsy misy voasambotra reo dia na ho voasambotra reo daholo ary zay dia tsy maintsy mipotra ny marina eto amin'ity firenentsika ity anitra Razafy Manantsoa. Mankasitraka namanaky Maxime manantitra fiarabanantsika rehetra patsahivina moa zany fa ho anareo izay vao mijery an'izao fandarana sy mihaino an'izao fandara zao dia mandeha en direct amin'ny télévision MBS ity fandarana ty akoatran'ireo efa radio zay mahazatra antsika rehetra ary mandeha amin'ny koa zany amin'ny Canal Plus io mandeha amin'ny Star Times amin'ny Parabole mandeha amin'ny YouTube mandeha amin'ny internet zany io mandeha amin'ny réseaux sociaux en direct daholo dia afaka manaraka an'izany ianareo ary mbola manaraka n'le rediffusion famerenana rehefa tonga ny amin'ny hariva toizina ny resaka Golden Gate satria iny raha mafana tsy azo avela intsony raha tsy hitatsika ny marina. Androany nisy ny gazety na ny magazine Africa Intelligence zay namoaka ny vaovao zay efa voalazantsika teto zany vaovao zay avoakany ao zany dia marobe no tsy mahafantatra fa efa vonina izahay ny amoaka an'izay anaran'olona rehetra zay tafiditra ao anatiny ty afera ty ny andry any zahay hoe inona no teneniny ty filoham-pirenena ty mikasika ny izay tompony ty volamena ty ary nitaky foana tsika hoe avoa ny anaran'ireo olona reo fa rehefa ianareo ny tsy amoaka anazy dia zay no anomboka amoaka anazy dia io moa izy io mifanoja amin'ny magazine Africa Intelligence zay namoaka androany hoe efa namafisitsika efa nitenenitsika teto le izy hoe ny avion le fiaramanidina zay nitondra ny volamena nakany Afrika Atsimo io efa nilazaintsika teto fa fampiasan'ny ministre ny finance ny tamin'ny heritaona teo zay dia nisy contrat zay nisoniavany ministre ny finance samy akamakama io le hoe akamakama népotisme sy favoritisme resantsika foana zany dia misy contrat nataony ministère ny finance amin'ny société io le STA ina mifanalavana anazy moa hoe service et transport aérien STA io zay ampiasainy ministre ny finance sy ampiasainy amin'ny asany sy indrindrandrindra zany akoatran'izay ny tena afantarantsika anazy dia ampiasainy zareo amin'ny afera maloto sy ny trafic isan-karazany zay tratra zany moa amin'izao fotoana zao izy na le société STA io efa niteneny ny namana député fidèle teto tamin'ny farany tamin'ny Fakomaly fa nisy ny fandefasana evasany évacuation sanitaire maika be an'le vadikely ny tompon'ny orinasa STA ny tompon'ny orinasa STA moa zany dia efa voambara teto ihany koa fa dia le olona atao hoe Gilbert Bini iza le olona ity olona frantsay io zay namana akaiky tena akaiky ny filohan'ny repoblika ary efa mivoaka tany amin'ny tambajotra tserasera tany fa misy sary zay miarahany zareo miaraka amin'ny sakafo ny filoham-pirenena mivady miaraka amin'io Gilbert Bini io zay fantatritsika fa tafiditra amin'ny afera maro ary manana société karazana afera maro atao eto Madagasikara eto io société STA io no tompony le avion zay nandeha makany Afrika Atsimo zay nitondra n'le volamena averiko etona zany fa manomboka mivoaka izy ty
dia aleo ianareo ampahafantarina an'le raharaha inona no idirany volamena sy ny filoham-pirenena voalohany indrindra aloha ny société STA dia an'ilay vazaha atao hoe Gilbert Pini ingia Gilbert Pini le frantsay Gilbert Pini tsy iza fa namana akaiky dia akaiky ary associé ny colonel efa retraité Yves Rajoel iza le colonel efa retraité Yves Rajoel io dia rainy filoham-pirenena amin'izao fotoana zao araka reo tsara le izy i Gilbert Pini dia manana namana faran'izay akaiky ary associé any i colonel efa nisotro ronono zay rainy filoham-pirenena amin'izao fotoana zao Yves Rajoel ary eto dia verimberitsika foana fa rehefa misy ny afera maromaro PDB eto amin'ity firenena ty na resaka vatosoa na volamena voatonina foana ny anaran'io papa io rainy filoham-pirenena io colonel Yves Rajoel io de mbola tsy vita an'izay fa le olona zay le rafozany ny filoham-pirenena amin'izao fotoana dia Rodolphe Razakandis zay papany Mialy Rajoel dia mbola associé amin'izao fotoana zao amin'ny Andriamatoa Gilbert Pini zany hoe izy menakavy zany tafiditra ao anatin'ny afera rehetrarehetra zay fitadiavana business fahitana tombontsoa eto amin'ity firenena ty ny colony papa ny rainy filoham-pirenena Yves Rajoel colonel Rajoel dia associé ny Gilbert Pini fa talohan'izay dia ny rainy Mialy Rajoel moa zany fa Mialy Razakandisa koa ny anarany nom de jeune fille ny première dame dia DAF na hoe directeur administratif et financier ny karazana société any Gilbert Pini ihany zany hoe niasa tao amin'le Gilbert Pini ny rainy Mialy Rajoel zay rafozany filoham-pirenena amin'izao fotoana ary taty aoriana de lasa associé tao anatin'le société anankiray hoe société immobilière mitondra ny anarana hoe résidence d'Ambatobe zay misy ny toerana fonenan'ny filoham-pirenena ny tiana tenena ao anatin'izay zany de izy menakavy ny ao anatin'ny ty afera rehetrarehetra ato amin'ity Madagasikara ty ary mitady vola eto amin'ity firenena ty ary zay intérêt zay ina moa ny enjehana foana ny Flora Valmanina hoe manakambana ny afera ny raharam-pirenena sy ny raharahany orinasany fa ile olona ny enjehana hatramin'izay nge no nataon'ny modely ary nanao ny oatra noho izay izy fa tsy vitany hoe izy tena ny filoham-pirenena ny tafiditra anatin'ny afera rehetrarehetra ohatra ty Golden Gate ty fa tafiditra ao ny rainy tafiditra ao ny rafozany tafiditra ao daholo izy menakavy ary izay no ifandraisan'le hoe avion STA nitondra volamena anakany Afrika Atsimo sy ny gouvernement sy ny famonoana afo faran'izay aingana nasainy ny filoham-pirenena nataony saika nila nisy précipitation be tao anatin'ny satria izy nisy mipaniky hoe tena tratry ty fa tsika mavita manao an'le lien hoe inona amin'izay nidirany reto olona manodidina filoham-pirenena ty namoaka teny moa zany filoham-pirenena de hoe na iza na avako na ny ampiara-miasa amiko na iza rehefa meloka de meloka de io amin'izay ary izy io tsy efa firy andro zay no niteniteny teto foana hoe avoay ary le anaran'le olona iza marina ny tompony io fa misy ny mpiara-miasa akaiky anao voatonontona foana anarany Andriamatoa Ravatomanga mamy Ravatomanga fa tsy vita an'izay fotsiny fa tafiditra ao ny papanao tafiditra ao ny rafozan-dahanao tafiditra ao ny rainao tafiditra ao ny namany dadanao tafiditra ao ny olona miara-misakafo aminao matetika tafiditra ao miaraka manao fera aminareo rehetrarehetra azafady zany résidence d'Ambatobe zany fantatritsika fa manana olana be dia be zany amin'ny resaka fanamboarana trano sy olana amin'ireo olona mampanamboatra trano sy ny sisa amin'izany resaka Ambatobe zany ny tiana tenenina zany de zao hoe any etaponyity fitondrana ty no be dia be ny business ary zay azo atao rehetrarehetra de atao ny volamena atao ny tany atao ny trano atao ny zay rehetrarehetra atao ny letchi atao ny vanille atao zao rehetrarehetra zao dikan'izany nitsika vahoaka no adalaina sy rebirebena asaina manao an'izao ianareo de manao an'izao ianareo fa ny zavatra ataon'le mpitondra amin'izao fotoana zao tsy hitan'le vahoaka satria ataony zay mahasahirana atsika sahirana tanteraka ary tsy afaka mieritreritra zavatra hafa intsony nitady an'le vary raiky apoka no mahafaty atsika amin'izao fotoana zao le kapoka mbola dadavina ihany koa anaovana afera manokana ao anaty gouvernement sy ministère ny commerce satria inona koa ny antony nomena
satria zay le hoe akamakama namanamana sy ny favoritisme népotisme dia nomena marché ihany koa ny orinasa anankiray Tomasina anamboatra n'le kapoka famarana hono le kapoka manara-penitra le retsy de zay fomba rehetrarehetra azahoanareo vola de ataonareo daholo sur le dos eo amin'ny lamosiny le voaka malagasy tena farany sahirana hitantsika ny zavatra mitranga am'izao Tananarivo eto moa za de miverina zao hoe même Dieu est contre nous Andriamanitra lasa manasazy atsika efa cyclone efa tonga eto amintsika eto Tananarivo de zara raha misy orana miandriorana miandrandra orana daholo tsika rehetrarehetra be loatra ny fahotana eto amin'ity firenena ity mila fivebahana goavambe faobe ary ny tapony fitondrana mihitsy mila mibebaka fa lasa ny vahoaka malagasy no mizaka ny fahotanareo rehetrarehetra dia zao ny zavatra mitranga amin'izao fotoana zao ka zay zavatra zay tsara ho tenena foana hoe le pirina kely alefanareo any Tsiafa amin'le affaire Golden Gate tena mizaka ny tseraniaina tsy mba nomenareo na avocat anankiray areo fa le mpanao an'le trafika le tratram-bodiompo tratra en flagrant délit tany Afrika Atsimo dia nasainy filoham-pirenena nandefasana avocat manokana hiaro an'ireo hangataka liberté sous caution liberté provisoire sous caution zany hoe mangataka fahafahana vonjimaika de le caution mbola ho aloko mbola ny filoham-pirenena sy ny fitondram-panjakana volam-bahoaka no saika andoavana ny vola hotakalo ny fahafahana vonjimaika andreo olona reo inona no mampanika anazy satria tratrany impitay-paola izy amin'izao fotoana zao ary ty moa ny tsy aritra ary analiziko za manokany ty fa nisy olona tsy afapo niaraka nanao affaire amin'zareo manao ny trafika io no ny dénoncé an'ty raharaha ty na tonga n'io tratra tany Afrika Atsimo satria efa nanostoky tany satria nanome toky ary nanao aveu mihitsy ny SEG ny teny hoe efa inefatra na fandimy io trafika io nandefa tsy tratra zany hoe nafantatra ianareo rehetrarehetra complice matotsy miteny complice ianareo rehetrarehetra matotsy miteny fa le tena tompony le volamena kosa ao aminao ndapa ao zay no mahatonga ny tabataba hoe le andiany zazavavy ao amin'ny fitondram-panjakana io tafiditra ao anatiny zao affaire rehetrarehetra business rehetrarehetra rehefa misy zavatra mitranga ry dia fantatra hoe ny rain'ny filoham-pirenena colonel Livrajoel mitafiditra ao misy renanina ry razaka andisa fa mirazaka andisa zay fianakaviany première dame mitafiditra ao rehefa misy zavatra mitranga de namany filohan'ny firenena no tafiditra ao anatiny ao ntiana tenenina zany tsika vahoaka mila manonja am'izay mila miara manonja am'izay fa tsy mety intsony izao 2021 tsika fo manomboka ny taona de zao ny zavatra mitranga efa ndraisana teo ny resaka doublon resaka ny rapport na ny kasika ny rapport nataon'ireo tatitra nataon'ireo parlementaire mikasika ny enquête parlementaire zay nataony tao amin'ny Sénat anakevatra ny zavatra nataony mikasika an'ireo Sénat reo zavatra enquête parlementaire reo anaovantsika émission spéciale manokana izy ity anaovantsika émission manokana izy ity émission spéciale mikasika fotsiny io enquête parlementaire io fa izao misy fandraisana am'le resaka fangalarana alabato tamin'ny fifidianana ary natonga ny filoham-pirenena lasa filoham-pirenena no nialatra sy mifangalaram-bato sy ny doublon miprova amin'izao fotoana zao hitatsika fa izy mbola olotsotra no nanafatra an'izany basy tafondro tomobile blindé sy ny sisa mbola olotsotra izy de efa navita nanao trafic d'armes niditra teto Madagasikara satria anisan'ny trafic ireo importation illicite d'armes trafic nge zany mbola olotsotra izy mbola tsy filoham-pirenena no efa navita an'izany samy nahita daholo tsika tamin'ny 19 janvier 2019 tamin'izy nanao fiananana finianana fa lasa filoham-pirenena maika fa efa manana ny fahefana satria efa filoham-pirenena ary zay no namaika anazy hoe za ndray de tsy maintsy filoham-pirenena na tianareo na tsy tianareo ary raha tsy lany eo dia ireo ny fidina mahery vaika zay ampiasaiko ripahako any daholo zay olona manelingelina ka izao tsika mafantatra en connaissance de cause isika rehetrarehetra ninona zavatra tenenina dia mafantatra tsika rehetrarehetra fa alabato na filoham-pirenena anazy ary tsika malala fa tsy misy bazy any ambany any
olona mitabataba sy miaro anazy olona vitsy am'izao fotoana zao zay nge no mahatonga anazy mifidy olona any am'tsizy am'le resaka sénateur mampikorotana an'le olona niady ho an'le filoam-pirenena tamin'ny fotoanandro namony tena ho azy tsy pany ambavafo daholo mitabataba daholo na député io na le olana na tena sénateur fa indrindrandrindra le olona le fidèle de fidèle tsy nahita mangirana na de kely aleo naka olo-kafa mihitsiny a satria zay le fombany ary zay a izy ny ao anatin'ny sainy de hoe ahoana nahitako tombontsoa fa tsy le hoe tombontsoan'ny vahoaka ary ny antokony moa ataony tsinitsiny ohatran'io raha zany eo amin'ny toerany aloha reo nareo rehetrarehetra niado anazy io de tonga saina daholo zay tonga saina daholo a fa matoa zay miteny mety aminareo zavatra tenenina eto satria nareo tsy mahasahy misy miteneny zany a dia fantatrareo hoe zany ny zavatra miteny maro be ianareo namana député maro be ianareo namana teny amin'ny 73 député namanitsika efa tsy mitovy hevitra no mitaraina hoe zonge ny manjoanay ty tena loza io ny zavatra mitranga ao amin'ny sénat io de zao ny zavatra misy nareo rehetrarehetra nge de samy mahafantatra hoe tsika tena anaty fantrana tanteraka mihitsy fa tsy hanao ninino ty filoam-pirenena ty gaga tam'le nanao kabary ny filohan'ny sénat voalany mihitsy de zao sendra mbany mizapy radio fotsiny sendra ndain'olo izy de nanaitra anazy de zao ny zavatra nyteneny ozy izy hoe fantatritsika ozy izy fa ilaina ny premier ministre ilaina ny gouvernement ilaina ny président république anala ny vahoaka ao anatin'ny aispahantrano zany hoe le olona nytendrenao filohan'ny sénat mahafantatra tsara fa ao anatin'ny aispahantrana kaitsika ty de zay le zavatra izy hoe izy ara conscient fa anatin'ny aispahantrana zay nataon'le filohan'ny république sy mpitondra miaraka amin'ny any avy eo indray izy mbola miteny hoe ny filoam-pirenena nge ozy izy sady te hitondra fandrosoana ihany sady maneso ihany le izy fa izy ozy izy tsy sady mifofotra mively vy ary mikapaka tay matsaka rano mahandro vary fa ny sasany ozy izy atao namana ihany de miandry mitaty ho azo fotsiny zany tena marina ny voalazany fa 5 zao ny différence raha mipanohatra ny tenen'izany de lazaina fa manenjika anazy fa izy efa ao anatiny no mibaradaka tanteraka satria na le izy le filoam-pirenena tsy leader mihitsy ty zany de efa marina ny tenentsora valmanana na ianao leader na tsy ianao leader tsy rehefa tsy leader anao de tsy leader mandrakizay ka ianao sady te hivelika tay ianao mtamaky tay ianao te handro vary ianao te matsaka rano ianao te hively vy te ianao zao rehetrarehetra zao efa hitatsika zany nisy fitokanana tsy haiko ina pavé ty hoe mameno ny 10 kilometre zany ny zavatra nataon'le filoam-pirenena maly de ozy izy za hoe ny adino le filoam-pirenena de hoe ny nametraka an'le rary vato sisany tsy nataony satria fa izy ny manao ny rehetrarehetra zay le mivelika tay sy ny rehetrarehetra ataonao daholo ny asan'olona rehetrarehetra aiza mbola nisy filoam-pirenena andeha tokana pavena tsisy 10 kilometre akory ole retsy tena manala baraka ny velany ihany hoe zany ny anemba filoam-pirenena tsy mba misy fierté mihitsy ana de kely ara mba azo tomona ao anatin'izay ny tiana tenena ao anatin'izay zany de hoe ianareo rehetrarehetra ao anatiny ao mahafantatra tsara fa tsy mety ny zavatra ataony mahafantatra tsara fa ianareo de fitaovana daholo miara-manonja ty natao hitenenana ny zavatra rehetrarehetra manonja tsy mety amin'ity firenena ty aza mitady boky émissaire hoe ny mpanohitra no manakorotana nareo ny ato zao nareo menakavy incompétent ary mangalatra be kolikoly be afera ny vahoaka malagasy no potsipotserinareo amin'ny zavatra misy am'zao aza tsika de nijerentsika io za hoe miantso ony hoe miantso fitoniana ony mangataka fiarah-miasa ampandrososo firenena zay kosa de efa niteny anareo hoe firenena hoentinareo any akady zay tsy araka aminareo any akady fa zay anavitra nyty firenena ty anarina ny firenena amerina am'lony zany firenena vanona zany ka raha ohatra matsiaro an'izay hoe tsy zay ny tompontsoanareo de ndana manaraka an'le filoa foana na efa ataony tsinitsinina renareo rehetrarehetra ao anatiny io le misolelaka moa zany le solelakisme io no mahafaty anareo menakavy io fa zao izy mivoaka daholo raha ny mpanohitra rery no nyteny an'le anarana rehetrarehetra teo de hoe iova manaratsy anareo fa ity samborinareo so ataonareo inona mpanao gazetiny Africa Intelligence ataonareo inona reo olona reo sofa misy an'ireny afahany manampy izy zavatra voalazana eto fa na inona zavatra mitranga de zao mivonona foana ry vahoaka malagasy mijoro amin'ny marina mijoro amin'ny sy fahamarinana
miady am tsy fahamarinana fa izany zavatra zany tsy maintsy misy farany a ary tsy maintsy ampahafantaritsika ny olona rehetra ny farany de zao efa feno ny kapoka atsika feno ny kapoka tsy mila n'le kapoka ny ministera ny commerce intsony efa mitondra kapoka mangidy izahay aza menareo kapoka famarana ndraikio ampy zay feno ny kapoka tsika mahita ny toyany tsika rehetra no mahita ny toeny tokoa satria dia fantatritsika tompoko lasy tompoko vavy fa ny miara-manonja ny tanjona voalohany indrindra nametrahana azy dia mikoroka miteny an'izany zavatra tsy mety zany tsy fetezana ny fitantanana ny raharam-pirenena zany rehetrarehetra zany miainantsika amin'izao fotoana izao ary izany mahatonga anay tsy mangina ary tsy angina mihitsy manoloana ny fandrobana ny harem-pirenena manoloana ny fitantanana tsy mahomby manoloana ny firaisana tsy kombakomba araka ny voalaza mety anitra teo satria dia raharam-pianakaviana no hitantanana ny firenena malagasy 5 tapitrisa raharam-pianakaviana no eritreretina fa ahafahana mitondra ny vahoaka malagasy iala ao anatin'ny fantrana dia zany no tsy aneketsika ho avy moa ny fotoana zay anaovana ny fandarana manokana momba n'ilay enquête parlementaire teo zay mbola hitenenana fa izany natao teto amin'ity firenentsika ity dia merifitra fa dia kobokobon'ny mariny milazany tsy anytaniana dia andasantsika ny toyny rina tapitra indray ny fandarana eny ary misotratsika mianakavy nanaraka ny fandarana miara-manonja tamin'ity indray mitoraka ity everina fa zava-dehibe ary tena aonivo amin'ny fiainantsika mianakavy no ny resahana teto nandritra ny ora roa nandritra n'izay fandarana miara-manonjy zay zay efa nisy zany dia tsy hoe nandeha fotsiny tamin'izao fa eo ianareo miara-manonja miaraka aminay ary zay dia averimberina foana raha ny vaovao farany atao mpamaranana dia fantatra zao fa misy grevy eo amin'ny petite vitesse ao amintsika miteny zao maninona ny misy ny grevy misy zavatra tsy mety zany ao ninonina resahana zavatra ohatr'izany tsy mipopotra ho azy zay anisan'ny vaovao faran'izay raha pitsosika dia tonga eto indray ao anatin'izany fandarana miara-manonjy zany manomboka amin'ny sivy sasany eo ihany koa ny fanarahanareo amin'ny tambajotra sy ny télévision MPS ary dia averina trany ny fisaorana antsika menakavy eny ary veloma tompoko